Magasitraka andriamatoa Premier ministre ny fitenena, andriamatoa Premier ministre lehibe ny gouvernemanta, andriamatoa filoha hevitra antenimeny-pirenena, ianareo mpikambana anivon'ny bureau maharitra, atsika mpikambana anivon'ny gouvernemanta, ianareo solombavambahoaka, ianareo teknisiana, mbola tsara atsika jiaby. Misy fantanina, fangatana zay napetraka andriamatoa vice-président tamaraina teo, mikasika fanamboarana nouvelle ville, tanàna vaovao. Zavatra zay fanakorantsika tamin'ny session tamin'ny 17 juin sy ny moalina teo, fa averiko indray le méthodologie de travail, monsieur le vice-président. Efa fantatsika tsara, raha tsy vo maîtriser tsika ny foncier, dia tsy afaka manao zavatra. Jerentsika amin'ny projet ny Tanamasoandro, io tena exemple tena mazava tsara. Tsy maîtriser ny foncier tamin'ny Ambotrimanjaka, dia nitady toerana hafa tsika. Ny zavatra angataoko aminareo solombavambahoaka, dia manao identification foncière nareo, manao sécurisation foncière, mikorana nareo ndraiky ireo vahoaka aby igny. Fa le volet technique, ny étude technique rehetrarehetra, io zavatra azo pilotenay anivon'ny département ny nouvelle ville ny habitat. Iny tsara ma ny étude technique ao, maromaro le izy ao. Ao misy analyse ny site, ao misy analyse ny infrastructure, aiza ny rano, aiza ny jiro, ahoana ny topographie ny site io, ahoana tsara ny environnement économique, ahoana tsara ny développement ny opportunité financière amin'ny toeran'io, tetikasy io, ahoana ny investisseur ao, national ve zareo sa international. Maromaro ndraiky le zavatra tokony atao anatin'ny étude de faisabilité financière ao sy étude de faisabilité technique. Fa vitan'izy zavatra zay, raha ohatra hoe disponible ny budget. Karaha mitady tetikasa nareo, namboatra nouvelle ville zay, nouveau quartier, dia budget zany mampidira amin'ny loi de finance, section vice-ministre nouvelle ville ny habitat azafady. Dia vitanay zay zavatra zay. Hitanareo tamin'ny taona loso, tamin'ny ity zay, efa misy 560 logements nataonay. 80 logements Morondava, 80 Tranmora Nosy, 80 any Tsirano, 80 any Tamatave, 240 any district ny Volomamo, mandeha koa ny immeuble R+4 any Fianarantsoa, mandeha koa amin'ny Toamasina, mandeha koa amin'ny Antsirana. Tsy nilazaiko ny moaly tetikasy fa nataon'ny analogue ao, 9 immeubles R+4 efa mandeha ao. Tetikasy ataon'ny Semady, maromaro koa zavatra mbola ataony zareo. Vitanay raha io, raha ohatra hoe manana budget zahay. Ke zay zavatra angataoko aminareo, zafady, raha mila trano, raha mila tanàna vaovao, dia mila prévoyentsika zay budget zay. Sitraka, monsieur le vice-président, monsieur le premier ministre, misaotra antsika jiaby. Andriamatoa Premier ministre, ianao andriamatoa vice-président, mitarika an'izao tsifirintsika izao, ianareo olo-moafidy sy olo-manakaja maro no tany saina teo. Isika moa zany efa nisy ny fionana mitokana visioconférence, efa nisy koa omaly ny fionana tamin'ny solombavambahoaka. Ny fantainina zany dia mazana miverimberina foana ka mba tsy hanapahany zandrilahy sy ny tele fianiko zany dia zakanao dinganiko ny zavatra efa mba niresahana hatramin'izay. Ny zaratelo ny zavatra ho teneniko eto, isy zany fampidirana teny fohy
dia faharoa tsy maintsy hanao afisaorana kosa na tena na tsy tena dia amaly andreo fanontaniana tsirairay azy anapetraka ireo ary indrindra amin'ny sosokevitra tsika raha ny tokony ho izy dia samy miaraka hitsinjo ampandrosony ty Madagasikara ty fa za tsy mety aminah mihitsy zany le resaka hoe mpanohatra zany manohatra ino manohatra fampandrosoana Madagasikara re tsiko fa amiko zany tokony hoe miara-makany daholo tsika anao zay ampandroso an'ity Madagasikara ity. Voalohany zany aloha no teneniko zany dia amifampidirana dia fanamafisana fotsiny satria betsaka ny fangatahana nataonareo teo fa averiko ihany amafisiko fa ny brigady no miakatra zany no raisin'ny gendarmerie tanana ny fanamboarana anazy tsy vao izao io fa hatramin'ny siny ny gendarmerie dia zay foana nanaovana azy na io hoe brigady ny miakatra zany no atao zany hoe commune na brigady araka ny lazaiko omaly io dia compagnie amin'ny gendarmerie tsika zao amin'izao mbola tsy hivina fa mbola manana 700 fotsiny amin'ny 590 ny brigady mbola mipetraka ny compagnie 750 amin'ny 910 fotsiny mbola misy noho izany zany nareo le niteny hoe poste avancé teo za tsy mba na atao hoe niveau politique ary misy anazy za tsy mba manao démagogie zany sahako no miteny ny zavatra misy fa ny poste avancé zany dia na vondromoaka tsinjaram-pahefana manao azy na vondron'olona zay tsara sitrapo na olon-tsotra za miresaka aminareo zao nanao ny poste avancé Anambohimangarova tsy za moa zany fa miaraka ny tsara sitrapo miaraka tamiko misy ministra zao any amin'ny faritry Mazangany na voavy nanao koa vao tamin'ity volana ty hotokanina amin'ity volana ity nanao poste avancé de gendarmerie misy député manao poste avancé de gendarmerie misy vondron'olona manao poste avancé de gendarmerie ka lasa ifamitaka tsika hoe andao anamboatra poste avancé ry nefa ny budget zay ato aminareo manao azy budget ato ary anamboarana brigade aza tsy ampy nefa zany no tanjona ohatratrarany gendarmerie manarak'izay dia hiditra amin'ny fisaorana sady ahako sa zany dia misaotra anareo amin'ny fitsinjovana ny gendarmerie zany mitsinjo anareo ary indrindra mitsinjo ny zandary ianareo raha ianareo lasa mitondra tenina hitato hoe tsy ampy ny zandary tsy mampalahelo ny tranon'ny commandant brigady mampalahelo ny birao ohatran'izao tsy ampy ny fitaovana makasitraka makatelina anareo ahako fantatray daholo reny satria ho anay atao amin'ny gendarmerie dia misy natao hoe première pré-inspection deuxième pré-inspection atao io zany dia eo ny ahitana hoe manahoana ny etahan'ny fitaovana ato vao kojakoja tsara ve ny trano ara-dalàna ve fampiasana ny zavatra rehetrarehetra efa fantatray daholo reny rehetrarehetra reny dia misaotra anareo ihany koa amin'ny fakahirezana zany fisaorana moa nataonareo zany nisaorako voalohany misaotra ny zandary ianareo amin'ny zavatra ezaka nataonay dia misaotra ihany koa amin'ny fakahirezana nataonareo mbola mamerina any fisaorana anareo amin'ny fanampiana ataonareo solombavam-bahoaka fa reny rehetrarehetra ataonareo reny fantatrareo tsara zany asana zandary zany fa raha misy ny lavony jiola be indrindra dia atao aminay atao amin'ny gendarmerie pirenena misaotra betsaka zany amin'izany fampahirezana ataonareo izany tonga dia miditra moa zany satria zay zao ny farany tonga atao aminay ato ny fanampiana nataonareo tsy hoe miangatra anazy amin'ny teny fa ny député ny fanadina zao farany teo name ordinateur portable ray imprimante anankiray lampadaire anankiroa 70 taolina 70 indray nameny nareo député reo be dehibe nareo nanome anay keo tsy mitsahatra mihitsy ary nay zay mba miezaka araka izay azo atao mba mahay makasitraka namenay taratasy mari-pakasitrahana rehefa ho 70 mahery nareo namenay taratasy mari-pakasitrahana fa ny amin'ny mba mahafinaritra fotsiny dia hoe le député tena mba manao zany dia tena hoe manao ampiavana zareo hiditra sady amin'ny valim-panontaniana namenareo teo zany napetrakareo teo ny resaka hoe fa tsy fampian'ny fitaovana sy ny sisa tantarainy teo efa niraisinay indray na dia efa fantatray ary araka ilazaiko fa tsy maintsy arakaraka ny vola zay atao iny fa zay kosa zany dia manentana araka izay azo atao mba hitoy ihany ny fanampiana ataonareo amin'ny zandary momba nisan'ny zandary tsy ampy ny teneninareo teo dia tena marina zany fa tsy ampy nisan'ny zandary fa
so isaoran'Andriamanitra fa misy mitafika manome tanana. Isaoran'Andriamanitra fa manana ny polisim-pirenena koa isika dia mifampizara zaonina zany zay fahafahana mampiasa tafiditra anatin'le principe de guerre élémentaire zany hoe utilisation rationnelle des moyens et du personnel. Dia misy an'izay zany atao ahafahana manao an'izio. Dia mbola manampy anay koa araka tenareo teo ny resaka quartier mobile ny gendarmerie dia mandray an-tanana mihitsy ny fanofanana an'ireny quartier mobile ireny. Fampitaovana moa zany dia isaorana VDB ny volomboka sy njaram-pahefana na quartier mobile na police communale izay manome tanana zany anay amin'ny fandriampahalemana dia manome akanjo manome fitaovana entin'izy ireo miasa. Resahana teto Altrandomaly i député Clarisse moa tsy ohatrony zao fa za moa somary mitabatabay mihitsy teo aiza le moto 700 zao ko le moto 700 io efa tamin'ny budget tamin'ny heritaona io efa andalana karakaraina izy io. Resaka formalité administrative fotsiny zany no atao fa efa tokony ho azo io atoato efa mifampiresahana hoe tamin'ny conseil de ministre tamin'ny tapabolana teo hoe ho resahana monsieur le président maninona moa raha atao amin'izay le moto io dia efa ho atao zany io resaka moto io tokony tsisy olana eo. Moa ny resaka tsy fandriam-pahalemana be dia be ny resahanareo teo dia misy ny ezaka efa atao araka le tenenina teo miara-miasa ny tafika sy ny polisy miaraka aminay zany manao an'io tsy fandriam-pahalemana io. Ezaka ataonay keo tenenina aminareo satria misy ny olona tsy tia. Za moa dia mahagaga mihitsy tsy haiko izay tsy tiavany zareo anasa zany ma tena ratsy tare loatra dia enjehana foana na Facebook na radio na inona dia tsy mahalala fa tsy général bomba le olona sy mifanenjika eo fa tsy manenona zao no nanaovan'Andriamanitra anaka inona moa no azoko atao. Fa zao ny anisan'ny anenjehanay hoe zay dia mpanagadra zandary. Marina zany fa tsy afaka mihitsy tanindrazana sy lalàna ny zandary tsy afaka andefitra n'izany mihitsy zay na tsotianareo mandrakizay ary raha mbola zany no eto dia mbola andray andraikitra foana raha ohatra misy miilana amin'ny ataon'ny zandary mety hanimba endrika ny gendarmerie-perina tsy mampety ny tany-tandalàna. Miezaka kosa nefa zay isaorako PDB ny ministre ny fiarovam-pirenena, isaorako ny prime ministre, isaorako ny filohan'ny republika sy ny membre ny gouvernement fa zay indray dia misy motivation ataonay amin'ny gendarme. Zay zao akoatra ny hoe raha za miresaka aminareo zao any amin'ny 10 millions d'ariary par mois any nomeko an'ny zandary anaovana motivation an'ny zandary prime de bravoure 10 millions d'ariary isam-bolana. Ny ataon'ny fanjakana zany zay isaorako PDB misy ny atao hoe bonification d'ancienneté de grade mbola tsisy nanome an'izany taloha. Za miresaka aminareo zao inefatra nahazo lettre de félicitation intelo naratra teo am-panatanterahana ny adidiko mbola asehoko anao an'izay tsy mahita an'izany io tataka ny lohako ny sofiko misy diana antsy eto aty amin'ny tenako aty feno diana maratra aty fa tsy mba nahazo an'izany tamin'ny fotoan'androny. Vao mainka ary ianao rehefa misy irika kely dia itsahan'ny olona ny gradinao 7 taona ianao mitondra gradina général de division. Zany no mitondra zany voalohany teto Madagasikara. Fa le zandary zany ezahany manana motivation arak'izay azo atao amin'izao fotoana zao anatanterahany asa. Miezaka koa le zandary amin'ny fantanterahany asany io mba hanana fatokisany vahoaka. Zay le tenenin'ny président ary misy mandika vilona hoe la peur doit changer de camp. Tsy tokony tahalo zany intsony no atahoran'ny vahoaka fa ny zandary sy ny vahoaka madio saina miaraka aminareo olom-boafidy miaraka amin'ny mpiasam-panjakana no mampatahotra ny dahalo. Ary zany ny ezaka ataonay isan'andro isan'andro io. Renareo ngamba mivalina hoe votary delina kely vola mpimasin'ny dahalo vola ohatran'izao isaorako PDB ny ministry ny fitsarana miara-miasa aminay amin'izany ary tena mampisy fandriam-pahalemana mihitsy. Isaorako manokana ianareo député manome vaovao anay ianareo anatanteranay ny asanay. Sotra betsaka zany amin'izany fanatanterahana ny asa zany fandresahako teo ny fisiany ny fiaraha-miasanay amin'ny samy acteur de sécurité misaorana manokana moa eto tsy maintsy misaotra foana ianao zany rehefa mba himasom-boaka ohatrao misaotra manokana ny prime ministre ny ministre ny fiarovam-pirenena fa ny anay inge raha ohatra jerena fotsiny tena betsaka ny zandary lavo raha tsy nisy fanomezan-tanana avy amin'ny prime ministre nisy fanomezan-tanana avy amin'ny ministre fiarovam-pirenena tamin'ny hélicoptère
ka misaotra makasitraka amin'izay rehetra. Nisy koa famerazan-tany na avy amin'ny tsara sitrapo, nisy famerazan-tany na avy amin'ny voaka na manome fanampiana izy ireo amin'ny fitaovana hoe évacuation sanitaire na manome vaovao. Misy ny fahaiza-manao moa izay nisy nitsikera teo ny député teo nisy député nitsikera tsy fahaiza-manao an'ny zandary le zay aloha efa mianatra ny an-tsekoly, mianatra any fa ny io tsika zany ho anay zanaky ny révolution socialiste tamin'ny fotoan'andro zay nianatra zany hoe de la pratique de mahaotsy tonga zany. Ila io ny théorie de hoentina amin'ny pratique izy de mamorona mahazo théorie vaovao de mietsara hatrany foana. Misaotra anareo no nitsikera fa misy zavatra ianarana ny an-tsekoly de hoentinay any amin'ny sekoly zany zay anatsarana ny fahaiza-manao. Momba ny tsy fandriam-pahalemana ihany zany de tiako ihany miresaka an'ireto fiteboka vitsivitsy reto. Tany Ambanja zao nresahana totomaly zay de efa jamo mijery Facebook ihany zany no angalatra mijery Facebook reto rehefa malaladalaka amin'ny fotoana de hoe efa feno mpitandro filaminana any. Misy polisy any 13, misy zandary any 10, misy ny fizena zao andalana makany keo 10. Efa misy 12 ny voasambotra ny alina teo amin'ny tanàna ny Ambanja zany. Tsy ao ihany io fa miditra amin'le toerana zay misy an'ireny lelazaina hoe tsy fandriam-pahalemana reny ary zay koa zao manantena koa fa nitafika koa zao amin'ny tananay ao amin'io. Anisan'izay koa zany sady resahana aminareo koa le tsy fandriam-pahalemana resahana teo de mivaky fasana. De misy koa tsy voatenareo fa misy ny fangalana zaza variry ny kidnapping. Misy an'ireny daholo. Miezaka arak'izay azo atao zay fa fiaraha-miasa zay zany mifangataha aminareo fiaraha-miasa ny angatahana aminareo hoe mba voalohany andao ifanampy aminay anao éducation de la population dans le cadre police administrative mantsy nanaovanay an'izay de mba manampy anay sy ny autorité civile nareo mampianatra ny vahoaka hoe misy zavatra tokony mba hovana zany le toe-tsaina sy le finonom-poana indraindray. Hiditra amin'ny farany zany alohan'ny farany zany de mikasika ny fanamariana zany zay natao ny député Antananarivo voalohany sy ny Antananarivo 5. Voalohany aloha za aloha tsy manana olana amin'ny député. Le hoe lazainareo fa député mpanohatra zany. Tsy manana olana amin'izany koa. Io zao io afaka manao vavolombelona le madame maître Rayanitra. Fa maître Rayanitra io tamin'ny tsisy coronavirus io rehefa nisy zavatra amin'izay mifanoroko zay marina zany. Namangy zay isy rahalahy eto atao gendarmerie nodimandry ny rahavaviny no manambady an'le io mifanoroka zay. Zako mahitinareo zay affaire étrangère sy namonjy cérémonie ireo fa za tamin'ny mbola tsisy coronavirus mahita an'izany ministra azy teo akaiky tamin'izany mamonjy cérémonie mifanoroka tamin'ny madame maire koa Antananarivo renivohitra madame Ravalomanina Marika, Ravalomanina Lalao. Za tsy mba miady amin'olona fa niahako ny targetrako de ny ao amin'ny Romanina toko 12 raha mbola azo atao koa de ataovy ny havananao amin'ny olon-drehetra. Zay le niteneko hoe ny tena moa ratsy tare de milady aminao aby olona rehetrarehetra io. Zay ke le olana amin'izy ity ka za tsy manana olana manokana zany izay na ny gendarmerie. Ohatra teneko zany mbola illustrevako anareo an'izany lazainareo fa ohatra hoe le député mpanohatra tireo fa za tsy tia miteny an'izany. I député Rodingue tao anatiny namenay mari-pakasitrahany satria nanampy gendarmerie. Seho sariny tamin'ny visioconférence azonareo jerena trano fa naterana mari-pakasitrahany izy. Tsy manana olana na amin'izy ireny fa ny anananay olana kosa de ny jiolahy sy ny tsy manara-dalàna. Zay ny anay ny anananay olana fa elanay tsy indrindra fa zay zany tsy afaka andefitra amin'izany mihitsy. Ny tsy ananako olana, ny ananako olana manokana ny raiko de ny manambanimbany ny gendarme-peziko. Za raha ambaninareo tsy de problemako mihitsy. Efa teneko ireo za efa mionona fa ratsy tare de efa mionona ako. Fa raha zandary kosany no ambanimbany ireo zandary kely tsisy ny barady kely tsisy valerina de hitsangana ako. Miala tsiny aminareo ako. Mitsangana miaro ny zandary satria ny antony itsanganako io zandary io le madinika io tsy manana maîtrise de soi io. Rehefa tsetra hoe ataonareo provoquevanareo izy ka tsy sanatry ny vava hitifitra anareo io, zay nge lasa tompona andraikitra rehefa avy eo satria raha ngitinareo ambaninareo le olona raha ny sioteri amin'ny lalan'ny talata ny volon'ondro de mivoaka le député de nanambanimbany saika nanitsaka zany nitatrao tao tamiko saika nitsahany zareo mihitsy zany forsevana le barazina gendarme zay manao ny asany. Avy eo moa tonga amin'ny teny amin'ny tele hoe barety kely rey ve no misakana anay. Azadiny fa article 126 ny code de procédure pénale OPJ
article 127 ny code de procédure APJ na araka ny teko hoe na ianareo mihevitra ny tenareo ngeza be reo ary reny zandary reny mianao ankety anareo. Zay zany no tiako tenenina mikasika an'iny. Resahana teo koa zany le resaka hoe misotro ronono. Za aloha eto dia misotro n'Andriamanitra fa ny andriambavilanitra atao amin'ny gouvernemanta rehefa nianao azy teo dia tena mahay tena nianatra. Zay rehetra ny teny teo dia teko hoe tena mahay tena nianatra. Fa ity misy teny élémentaire tenen'ny dazo zany teny hoe nul n'est censé ignorer la loi. Rehefa tenina amin'izany maso le hoe nareo rangaty tena dondrona misy dia misy tezitra. Fa voalaza ny décret 87-133 tamin'ny 17 septembre 1987 en son article 9 zany alinéa 7 dia voalaza ao zany efa décret efa ela zany hoe ny généraly dia afaka manao tenue foana rehefa misy cérémonie. Dia andana jereo izy andana miverina mianatra e. Tsy inona mihitsy zany hoe aleo andana miverina mianatra. Manarak'izay zay raha nianatra tany ivelany fianarana narina tsy ohatran'ny anareo mialatsina tsy hanambany antsika koa tsy ohatran'ny anarina ka hoe mpianatra ao ny aty zao raha mianatra any Moramanga dia comoriana dia nigériana dia togolais zay ihany miara-mianatra amin'ny malagasy. Fa zay raha nianatra tany ivelany tany 78 nationalité miara-mianatra aminay eo tafiditra ao na ny amerikana na ny rikatra. Ny anaranay tany vao école d'état-major fotsiny tany Maison Alfort dia hoe misy natao hoe fonction politique sy ny fonction technique ny anaranay tany zany. Ny fonction politique tompoko dia azo atao na iza amin'ny tanany io. Reto zao reto misy ministre reto zao misy tsy mbola atao amin'ilay ministère hatramin'izay ny hoe fa izy ministre ao ny olo-pezinao misy olona efa mitovy fotoana aminazy ny servisiny ao anatin'ilay ministère fa izy ministre. Ny ministre frantsay ministre des armées français dia vehivavy. Fa tsy haiko aloha hoe eto Madagasikara mihitsy ve zany mialatsy midondrona ve eto Madagasikara tsy mba mijery ny any ivelany sa hafa mihitsy le ministère eto Madagasikara e. Fa mahamenatra raha olom-boafidy ny andeha hanao an'izany observa zany efa nitenenina foana ange zany e. Efa nitenenina foana zany zay le teneniko hoe le olona ve tsy matakatra ny zavatra tenenina mihitsy sa be marenina sa mialatsiny ahako ny atao hoe dondrona masy dia rehefa tenenina ary tsy azony akory ny zavatra tenenina. Ka le izy mba misy an'izay fa tsy hany ny olana amin'izy fa mba aleo mba samy mba mahalala an'izay zavatra rehetra izay. Dia nitenenina teo koa le hoe trano be mijoalajoala andaotsika andeha hoany madama ny atao hoe trano mijoalajoala dia ohatran'ny Carlton na ohatran'le an'ny rikatra. Faharoa manak'izay andaotsika andeha hoany fa trano tokon'olona manara-penitra no namboarina. Zange efa mitena andao raha andeha hoany fa tsy problème ange zany e. Nisy trano pokon'olona ny tantara teo zay manana tany be dia be eny Ambohimangarova. Misy trano pokon'olona zany natao ilay tamin'izay tanora révolutionnaire tamin'ny 1977 teo amin'ilay toerana. Dia tsisy fikarakarana le izy. Dia navadika rehefa avy eo natao EPP. Dia tonga prime ministre Telandrenarivo za conseil technique amin'ny prime ministre Telandrenarivo zany rehefa mba mahazo toerana dia mitady zay aso mitandrazilo EPP 12 vitanay teny Ambohimangarova commune Ambohimangarova dans le cadre ny financement en FID. Dia tenenina zany rehefa avy eo hoe andao zany le trano efa mitritra EPP ty ho avadika ho poste avancé de gendarmerie. Dia navadika poste avancé de gendarmerie io. Dia menimenina zany tena hoe raha anao fety na fivoriana dia andana ary amin'ny EPP le namboarina tsara tarehy mandeha. Dia le olona ohatrany malahelo any zany le olona miteny hoe ahoana no haniny EPP any no atao fa iza ny trampokon'olona dia zany teny hoe rehefa manana possibilité dia andaotsika hanamboatra trampokon'olona. Dia zay le trano amboarinao io ary raha teneniko areo mba hamparary fo anareo raha izany tenenareo mbola nahavita akoatra amin'ny brigade gendarmerie teny sy poste avancé gendarmerie teny mbola nahavita koa ry amin'ny fiangonana tonga teny mivadin'ny prime ministre nitokana zany ry amin'ny fiangonana zany napiditra jiro panneau solaire amin'ny fiangonana nanamboatra ny trongolalina 700 metatra makany aminay. Mbola natao daholo zany any Ambatolampy koa nanao pavé 500 mètres natao daholo zany. Fa tsy za aloha tsoroko aminareo eo mantsy ny tiako atao hoe aleo tsika mifampizara zavatra atao any tsy za aloha tsy mbola nanaovana zany fa misy manampy ianao rehefa manao ny asanao tsara ianao dia misy olona manampy anao foana. Zay zao amin'izao teninareo zao nanao ny asanay tsara zay
dia andaontsika fa afaka roa volana zao raha afaka ianao monsieur le premier ministre mba hatsonay hitokana ny trano namboarina miaraka amin'ny malalatanana ihany koa mahazaka ankizy 30 ary amin'ny orphelinat ny gendarmerie satria afapo amin'ny asa ataonao ny olona fa ny anay tsy hoe lany amin'ny resaka hoe andeha hanao deuxième bureau ny vola na andeha hisotro toaka ny vola fa ny anay anaovana asa-panasoavana ny vola ary za mba manentana anareo an'izany hoe mba mandehana mijery ny tsinjo ny tanyrazana zay zany no tena toko anareo ka za zany amaranako ny fitenenana dia mbola manantitra ny fakasitrahana ho anareo dia za tena teriko areo tsy mahay an'izany politika zany ahako fa resaka hoe fitiava-tanyrazana ihany no ao anatiko ao za mba manentana anareo raha mahavita kianja bare tsara tare io tsy hitako izay anaratsiana ny olo hoe mahavita EPP manara-penitra tsy hitako izay anaratsiana an'izany fa rehefa misy zavatra soa an'ilay vahoaka ho an'ny malagasy dia andao mba hifanampiana hifanomezan-tanana fa tsy ho tafavoaka mihitsika raha mbola hifamingampiana eto foana amin'ny fanatanterahana ny fampandrosoana ty Madagasikara ty misaotra makasitraka indrindra madame présidente namela hiteny mihoatra ny 10 minitra. Misaotra Andriamatoa secrétaire d'État en gendarmerie. Dia misaotra anareo mpitambana avy ao amin'ny gouvernement tamin'ny famaliana sy fanazavana nataonareo teo izay. Misy manao satroka satria handray fitenenana ao aorian'ny famalian'ny gouvernement ny président groupe parlementaire. Misy manao satroka ny député 5e arrondissement sy ny député Nisandra. Misaotra Ramatofilona amin'ny fiteneny tena satroka no ataoko amin'ilay fomba fiasa. Ilana tsiny aloha fa zay mampiavaka anay député nisy olona narary teo teny amin'ny 5e arrondissement dia lasa tany ny tenako. Fa le fomba fiasa Ramatofiloha irako amintsika sombavamboaka rehetra. Ndraindray lasa kapaky sy valiana le izy. Tsara fantatry ny rehetra tompoko fa olom-boafity zay fa tsy olona tsara ny eto akory. Ary voalaza ny lalàna dia mpanara-maso ny asa-panatanteraka isika. Ny dikan'izay rehefa miteny le mpanatanteraka ka tsy nahatanteraka ny etetam-bahoaka dia andarantsika maronisa no mivory ary manao motion de censure partielle raha ilainy izany. Satria mampalahelo ihany raha mpitondra tenim-bahoaka ianao tsofotsofoka birao any amin'ny aménagement ary amin'ny santé ary isy ary alohan'ny hitsofohana any amin'ny président Rajoelina lazaina fa hoe sorena ny olona ka zay Ramatofiloha satroka hoe aleo hiteny gouvernement dia ho valina indray avy eo za koa mon général mitovy aminao raha olodinina kitikitiana bomba telo mipotra teo mbola mangavy amin'ny litsy fitsarana izy nanapoka bomba tao trano fa raha mivoaka ko ny kitikitiana kitikitika ny anak'Andriamasoko. Je suis le meilleur justicier. Plus on m'intimide, plus je fonce. Zay mba tena napetraka eto satria misy any ministra sasany manao tsinitsinina député ka zay tsy azo kekeny zay olom-boafidy tsika eto fa tsy mena lesona akory tsy gadrany an-tamboa ka tsara ny eto. Misaotra Ramatofiloha. Misaotra ny Zimbabwe ny 5e arrondissement. Izao misy nareo satroka hoy ny député ny Sandra. Misaotra Ramatofiloha amin'ny fitenenana. Satroka sa fitenenana? Fitenenana kely. Satroka dia ataoko fitenenana fa mba misy ahitsy kely le tamin'ny ministra ny serasera. Ahitsiko izany mikasika ny lapany tsy hoe lapa io fa fitehirizana vakoka ny Andriamanalim-Betany satria Andriamanalim-Betany dia nisy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny 7 dia io trano io trano namboarin'ny mpanao politika io. Nisy trano-drazana taloha tao tranon'ny mpanjaka fa rava dia avy eo navoazy ny mpanao politika tany aloha izay amin'izao fotoana izao hoe fitambolana ela ka trano io dia sahala amin'ny tranon'olon-tsotra fa tsy hoe tranona mpanjaka mba hitahirizana an'ireo vakoka ireo. Ka ny tranon'ny mpanjaka taloha tany andrefana tany Sandra na tsihy na gorodona ino moa izany parquet
Zay zany natao fa tsy mbola nisy nanao dalazy. Amin'izao fotoana izao rehefa navoazin'ireo mpanao politika ireo io trano io dia natao ny dalazy. Dia zay nahatonga nanana hoe natao réhabilitation ihany izy ity ka manina raha mba natao carreau. Zay zany fangatana Ramatoa Minisitra. Tsy niteny koa iaho teo hoe ho fefena sarotra ny mamefy an'io toerana io, tsy azo fefena ilay tanàna. Magnaraka an'izay tafo ny lokony teo fa vasoka. Dia zay nahatonga anay nanao hoe nanina koa ty iray mba nolokoana satria ny tany Mahazorivo no nanao tatitra tamin'ny solombavam-bahoaka hoe tsy dia nety le réhabilitation fa andao mba lokoana. Dia zay no anaovana fangatana hoe lokoana Ramatoa Minisitra. Misaotra Ramatoa Filoha dia mba lokoana zany le tafo mba hiavaka. Apitao tsara raha apitana amin'ny président groupe parlementaire ny zavatra hataonareo satria raha hifamaly tsy dia fa tena aoka mba tena ho satroka tokoa ka raha hamaly zay voalazan'ny gouvernement tateo dia apitao amin'ny président groupe parlementaire. Satroka solombavam-bahoaka Ambatondrazaka. Misaotra Ramatoa Filoha, tena satroka le ana. Satroka tena satroka fa tsy hoe hifamaly hamaly. Manamafy an'le teny honorable Raoldina satria na ny fotoana itenenana eto ange Ramatoa Filoha tsy mitovy. Le 3 minitra zay enjikenjehana be zay miteny le 3 minitra. Le ministra rehefa mamaly tapitra le anjara fotoana iny mbola mahazo miteny izy rehefa avy eo. Dia nefa ty lapan'ny demokrasia fa lasa kabary tsy valiana le izy. Dia zay fomba fiasa zay zany mahatonga anahy manamarina le teny honorable Raoldina teo hoe lasa kabary tsy valiana le eto dia tsarainy le olona tokony arahana maso le mpanara-maso. Isaorana ny président groupe parlementaire no mamaly ny kabary. Satroka solombavam-bahoaka Antananarivo voalohany. Saotra Madame le Président. Manamafy ny teny namana teo hoe misy traitement inégalitaire rehefa miteny ohatr'izao. 3 minutes amin'ny tenin'ny député, 10 minitra 15 minutes amin'ny tenin'ny gouvernement. Isika eto ny asan'ny solombavam-bahoaka dia anara-maso ny mpanatanteraka. Tsy itsika no atao procès fa ry zareo no tsaraintsika amin'ny raha nataony. Ka le izy lasa kabary tsy valiana ohatran'io, tsy mety io Madame le Président. Tsy mety io. Na hiteny ara ny président groupe parlementaire tsy ho ampy le fotoana ary tsy izay no andrara hitenena izay. Fa raha ohatra ohatr'izao ny fomba fitondrana président, zavatra hafa no ataontsika raha izay. Mangataka huis clos zay rehefa zany. Zao dia zao. Io tsy hoe izay ny hitsangana eto ny gouvernement dia mena fitenenana lavabe izy dia izy nanao procès anay hoe manaova excuse publique sisisy. Zahay mahita ny zavatra ataon'ireo any ivelany any. Isika mahita an'izany. Matoa zavatra hoentina eto, zavatra nananay profo ary hita maso ihany koa ny olona mitatitra aty. Fa tsy hoe izy ny andeha hiteny andeha andrefy député. Zay nge nitenenina teo e. Tsy anareo nandrefy député, milatsakonareo ho député, dia ato sika fampitana fanasavangy ato. Fa tsy mety zao Madame le Président. Omena fitenenana ny président ny groupe parlementaire hamaly kabary. Mbola manao satroka ny solombavam-bahoaka. Solombavam-bahoaka Vangaindrano. Tena satroka. Tena satroka Ramatoa Filoha, misaotra anao nanome fitenenana miarahaba antsika rehetra ato amin'ny efitra fivoriana. Ny anaovako satroka Ramatoa Filoha dia mba anontany misy ministra tsy teo omaly nefa ny tonga androany dia nisy fanontaniana ny fanandrify tamin'ny départementan'ny zareo napetraka omaly na tenaina hoe azahoam-baly ny androany raha ohatra ka nisy mpiara-miasa taminy nandray. Tsy fantatro na andefa taratasy ry zareo ka zay no mba tianao fantatra Ramatoa Filoha. Iza le ministre azafady? Ministre ny communication aloha no sy culture no tratrako teo fa nisy fanontaniana ihany koa netefa tany amin'ny ministre ny sécurité publique fa mbola tsy tonga moa tamin'ny nandraisan'ny fitenenana ka tsy fantatro ka nisy valy. Misaotra tompoko. Ny ministre misaotra ny solombavam-bahoaka.
izay ministra concerné tamin'ambarany solombavam-bahoaka ny vangaindrano zay dia mba iangaviana hamaly azy ny ministra ny sécurité publique zany efa manana proposition atao omena fitenenana ianao raha any amin'ny mandalo any amin'ny premier ministre molo raha ohatra ka afaka mamaly avy hatrany an'izay izy monsieur le premier ministre na ahitanareo zay fomba hafahamalina azy teny ministre ny sécurité publique ministre ny communication monsieur le premier ministre hono zany tsy hamaly an'izay ry zareo fa mety manana fomba hafa zany izy hamaliny azy dia ho famalina an'izay voambara ny membre ny gouvernement tateo zay dia amena ny filohan'ny vondrona parlementaire ny fitenenana dia ny mandray fitenenana voalohany dia ny filohan'ny vondrona parlementaire GPR na ny solony filoha raha tsy afaka raha tsy eo ny filohan'ny vondrona dia ny solo andray fitenenana za ivolagna fozaka za fa eto regninareo jiaby zegny ya misaotra raha matoa filoha nagnamia fitenenana fa alohan'ny andraisako fitenenana misy fangatanga teo resaka huis clos ho tanteragny ve le izy sa tonga de alefako ny resaka consultena ny député amin'ny huis clos fa tsy hoe temina député anankiray de hoe ino no arahana fa président groupe parlementaire zao no mena fitenenana satria izay no fizotra ny fandaminana izay no fizotra ny face à face de omenanao fitenenana satria anao zany no misolo ny président groupe parlementaire ya misaotra ramatoa présidenty ary misaotra anao andriamatoa premier ministre miaraka amin'ny gouvernement izay tarinao eto ninay GPR dia efa mazava ary ny GPR dia maneran'ny Madagasikara atsimo avaratra antsinanana andrefa ka ninay dia mankahery anareo agnatin'ity gouvernement ty ary mankahery filoam-pirenena koa satria tsy mora ny manao zavatra raha milalao baolina tsika 90 minutes de jeu na vita 45 minutes tsika zao fa 45 minutes magnaraka ampiakaro ndraiky vitesse ataova mafimafy ny vitanareo teo zegny le 45 minutes magnaraka areto monsieur le premier ministre misaotra anao satria rangono moaly ndraiky ziskaniany anao tsy nisoaka ady nipetraka teo anao mbola tsara nahita hoe na ny pimaso fa niatika zay somantsara ataoko fa amvolagna atsika magnano hoe jolay anao toiza niezaka ataonao amin'ity Madagasikara ty fa tombotsoavin'ny firenena no zavagna eto fa na dia zany aza amaso solotegna ny GPR za misy afatra ihany izay nilazay namana indrindrandrindra ny lalana RN7 izay tsy voaresaka firy eo koa ho an'ny ministra ny atitany ndao tsika hiaraka hagnetsika regny fokontany regny satria bazy araiky regny andesitrika andrindra ny insécurité eto Madagasikara azo ampiasaigny tsara regny sy fokontany regny ary magnarakaraka zay dia hita ihany ny asa ataonareo fa ny saosalim-bahoaka
tsy dia ho ataontsika ambany zavatra ihany fa hita ny zavatra mijolajoala izay nambarany ministra teo maro ny zavatra vita tsy azo famarana zegny ary isoragna filoham-pirenena amin'izay ezaka ataony zegny ka eto moa izay dia mangataka ny zavatra nataonareo tany atsimo raha hitanareo fa be deabe ny solombavambahoaka avy any faritra atsimo dia nanao fisorana fa ny faritra avaratra dia mba mangataka regny kolôka regny koa fa ahitantsika tombotsoa regny zavatra natao tany regny ka eto ampamarana dia mankaheranao zay andriamatoa premier ministre izay atokisanay indrindrandrindra ny fijoroanao mahitsy amin'ny fitantanana ity Madagasikara ty ary tegna mahitsy tokoa anao amin'izao fitantanana rarany Madagasikara zao fa kanefa kosany raha misy hitanao tsy mandeha agny aza misalasala anao hanala ny zavatra na ny olona tsy mampandeha ny raraha eto a Madagasikara ka ampodiko ndraiky farany hoe misaotra anao monsieur le premier ministre amin'ny ezaka zay vitanao amin'ny fampandrosoana ity Madagasikara ty. Misaotra madame la présidente lagna mia fitenenana. Misaorana ny groupe parlementaire GPR tamin'ny fandraisany fitenenana teo izay. Mandray fitenenana manaraka ny groupe parlementaire TIM. Misaotra Ramatoa Filoha nanome ny fitenenana dia mamerina fiarabanana Andriamatoa Prime Ministre lehibe gouvernemanta sy anareo mpikambana ao anatin'izany gouvernemanta zany ary indrindra nareo bromaritra sy ny namana sy olombavambahoaka rehetra. Fanontaniana sady fiarana Ramatoa Filoha amin'ny fandraisana fitenenana Ramatoa Filoha dia afaka manome fitenenana ve ny mpikambana ray ao anatin'ny atoko tiako Madagasikara ve ny tenako sa tsy azo atao Ramatoa Filoha satria no ny antony ara-pahasalamana dia tsy afaka amita an'ilay 10 minitra fa 10 minitra omeko ny metra raha zafy manatsoa azo atao ve Ramatoa Filoha sa tsy azo atao. Manana ny fahefana feno anao délégué ny pouvoir anao. Eny ary Ramatoa Filoha. Ny anokafana ny ady hevitra eto na ny fandraisana fitenenana Ramatoa Filoha dia mikasika ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Ohatra ny ete fa mafy loatra aty amin'ny atoko mpanohitra ny valiteny rehetra izay voaray teo. Isika dia mila mizatra aloha ny amin'izany fametrahana ny rafitra fanoherana eto Madagasikara izany. Indraindray mantsy dia ohatra ny tsy mahadika loatra n'ilay atao hoe opposition natao hoe mpanohitra satria raha mitsikera ny zavatra misy eto amin'ny fitantanany raharaham-panjakana dia ho raisina ho fahavalo avy hatrany. Manam-pirovy izany Ramatoa Filoha dia ny tsy mba fiantsoana ny avy amin'ny ankolafim-panohitra rehefa misy asa atao any anivon'ireny distrika ireny. Ny resakitsika teto raha niona tamin'Andriamatoa ministra ny fitantanam-bola dia izao ny teneniny hoe ianareo solombavambahoaka no manome alalana anay ampiasa izany teti-bolam-panjakana izany. Amafisinay izany eto Androany hoe solombavambahoaka no manome alalana ny gouvernemanta. Noho izany rehefa misy ny asa tokony atao na mpanohitra izy na mpiara-dalana amin'ny fitondrana dia tokony ampilazana amin'ireny fidinany mambra ny gouvernemanta any amin'ny distrika any ireny. Ny resaka fanoherana ihany dia manala sala ohatra mivozona koa ny zava-misy ankehitriny Andriamatoa Prime Ministre Ramatoa Filoha. Satria dia fantatsika tsara miariary ohatra ny tafika andrevan-tanàna fa tamin'ny andro ny teteza mita izay izahay tao anatiny tamin'izany fotoana izany tao anatin'ny kongresy ny teteza mita no ny fidianana izany lalàna voalohany izany dia ny loi 2011-013. Tsy nampiarana akory teto Madagasikara dia novaina ny lalàna Brunel tamin'ny 2018 izy iny. Ny zavatra misy ary miariary dia ny tsy fanekena ho lehibe ny mpanohitra an'Andriamatoa Président Marc Ravalomanana. Mampalahelo ihany ary hoy ny zokolahako generaly Seky teo hoe mafy ozy ny fanenjehana. Dia izy hoe mitovy koa ny anaranareo amin'ny rahalahy fa mafy koa ny fanenjehana amin'ny Président Marc Ravalomanana koa. Koa mangataka izahay ny ampiarana ny lalàna izay falany
tamin'ny 2013-001 izay mametraka ny sata mifehy izany ancien président de la république izany sy ny ancien chef d'état zay efa nilanina ihany koa tao anatin'ny tetezamita. Ankehitriny mantsy dia ianareo no mitondra izay mpanohitra dia novainareo ny lalàna fa tsisy hijanona mandrakizay eto amin'ity fitondrany ity. Izahay na vita mandaa be deaibe ary sahanay ny teny an'izany fa zahay tsy mieritreritra hijanona ela eto amin'ity fitondrany ity satria misy fetrany daholo ny zavatra rehetrarehetra. Tena tsy manam-panahy zany. Zavatra tiana ambara dia tsotra. Izahay raha miteny dia raiso amin'ny fanitsina izay tokony ho alefanay ny teny ataonay fa aza raisina fahavalo zay. Raha miresaka fotsiny eny tsika eto zao hoe resaka Ilze Pars. Dradradradraina ary teto amin'ity CCI vato eny zany. Hoe velombolo malagasy fa hiady isika merenana ny Ilze Pars eto Madagasikara tanin'ny malagasy. Mampalahelo zava-misy amin'izao fotoana izao. Fa na il glorieuse ary dia hamohan'ny fanjakana frantsay amin'izao fotoana izao. Hamohan'ny lalàna aiza ho aiza mifandraisantsika malagasy andraiky. Izay tena hoe ny aim-pirenentsika malagasy no voadona amin'izao fotoana izao dia ny ampipotsika malagasy. Ny zavatra tiana ambara dia tsotra ihany, be ny zavatra manahirana eto amin'ny firenena. Raha tsy resaka fotsiny isika amin'ity resaka volamena nivoaka any velany ity, mba isiny mangarahara sy ny zava-misy marina satria izany no ametrahantsika eo anatin'izany fitondrana zany dia ambarao amin'ny vahoaka malagasy ny tena marina mahakasika izany raha volamena izany hoe iza ny trondro vaventy tao anatin'izany satria ny trondro madinika daholo aloha hatramin'izao ny mbola tratra any amin'ireny toerana ireny. Izay angamba no fandraisako fitenenana fa dia makasitraka makatelina fa omeko anome Ray Andry Travetrany ny fanohizana azy. Saotra Ramatofilo. Misaotra Madame le Président, ny fitondran-teny mbola misy fisaripary 10 minitra eny tompoko. Misaotra tompoko. Ho an'ny gouvernement manontolo moa zany ity zavatra dia zay resantsika national. Andriamatoa Prime Ministre, ianao no lehiben'ny gouvernement. Raha ny fomba fijeriny antoko-panohitra dia ohatran'ny hoe tsy misy Prime Ministre eto amin'ity firenena ity fa mivangongo any amin'ny fiadidinan'ny Repoblika nampatsy tenenana hoe filoham-pirenena no mitazona fahefana rehetra eto amin'ny firenena. Ianao zany lasa effacé, tsy hita loatra, kanefa ianao ny tompona andraikitra voalohany zany gouvernement zany. Manaporofo zany nanao ny teti-bolam-panjakana isika tao anatin'ny fotoana tamin'ity faraparany herinandro iny nanao ny asam-bomiera sy ny fiandohan'ity herinandro ity nanapaka ny LFR iny. Rehefa nanontaniana ny teknisiana rehetra tao anatin'ny asam-bomiera dia valiteny tsotra tao dia hoe tsy nisy aloha ny conférence budgétaire voalohany indrindra zay fomba fiasa tokony atao zany ary efa fanao zany. Ny antemieram-pirenena manamafy ny questeur voalohany fa tsy nisy fiantsonana na ny firaisana akory momba n'izany budget ny Assemblée nationale ka mampitabataba ny solombavambahoaka ary mahatonga polémika amin'ny fandehanany ity androm-panjakana anankiray ity. Toy izany ihany koa amin'ny rafitra amin'ny départementa sasany zay tsy misy an'izay conférence budgétaire ka eto ahy miteny satria ohatran'ny teny Andriamatoa Seky tsy hoe ohatran'ny teny fa ny teny mihitsy izy teo hoe ianareo solombavambahoaka no manao an'ny budget dia ialako tsiny eto fa tsy izahay no manao budget fa ministera sy ny gouvernement raha ny tokony ho izy. Fa rehefa tonga eto dia pasoara no eto. Asaina mifidy an'iny budget iny fotsiny izay efa tapahanareo any. Hanika ny ministera mikasika ny sosialim-bahoaka dia mampalahelo. Mampalahelo ia satria mikasika ny vahoaka nampidinina daholo ny ankamaroany ireo ministera mikasika ny sosialy. Miresaka ministera ny fahasalamana isika tsy arakaraky ny hoe ady atao anatin'ny ny pandémie izay misy ny budget mena ny fahasalamana. Ny ministera ny mponina, miresaka ny mponina ihany na dia asainao mifoara ny député namanay dia miady anao ihany izahay satria zany mponina zany dia mila zany budget be deaibe zany. Samy mahita ntsika misy kere any atsimo, misy fandrarisakafo any atsimo hoe fa miandra ny mpanampy avy any ivelany tsika amenona ny banga ary manao ny asa tokony atao ny gouvernement. Ny tiako tenena ao anatin'izay dia hoe ny tao anatin'ny teknisiana dia niteny daholo hoe
ny vola zay nesorina tamin'ny ministera rehetra isitsokajiny zay nahena dia nisotomina nakany amin'ny ministera finance dia miandry zay projet émergent ary ny projet émergent io dia miandry baiko avy any amin'ny fiadidina republika anome fotsiny baiko zany hoe ity atao zay vao mihetsika le ministera misy ministera firy ao anatin'ny gouvernement zay miandry an'izay fotsiny fa tsy manana an'le initiative ho an'ny vahoaka rehetra izy ty zavatra atao ty fa tsy hoe zay mahafinaritra aloha ny tombotsoan'ny vahoaka aloha zay vao ny mahafinaritra fa lasa ny mahafinaritra aloha zao zay vao ny tombotsoa mahasoa an'le vahoaka ka Andriamatoa Prime Ministre ho anareo rehetra gouvernement ato ny ilana anareo eo ny ametrahana anareo eo dia anompo ny vahoaka fa tsy anompo olona anankiray ny sosialim-bahoaka no dadiavintsika hoe tsara hita hoe mipaka any amin'le vahoaka mihitsy resaka vary isika inona no zavatra mitrangatra amintsika miteny zao fa miakatra ny vokatra ary efa manomboka midina manomboka tsy misy intsony zany efa manomboka tsy hita intsony zany ny vokatra miakatra fa ny vary vidim-bary ohatra dia tsy midina fa raha fa mora ny hatramintsika miteny zao vary dia 900 ariary ny kapoaka zany no dadiavin'le vahoaka ary zany no mampimenimena anay hoe ny sosialim-bahoaka aloha ny resaka fahasalamana mijaly daholo ny olona zay mitsabo tena satria tsy manana na fahafahana raha hitsabo tena satria andoavam-bola daholo hatramin'ny zavatra coton hatramin'ny alcool zavatra madinika indrindra andoavana vola zany no zavatra dadavintsika amin'ity firenena ty resaka lalantsika marobe Andriamatoa Prime Ministre any aminao zany no misadrese fa ianao no miresaka ministra nareo be dia be ny lalana potika eto Madagasikara miresaka Antananarivo tsika za tsy miresaka Antananarivo renivohitra satria national resako eto fa be dia be ny lalana mila fanamboarana aingana zay tsy ao anatin'ny projet présidentiel sy promesse zany dia tsisy atao lalana potika jere makeo lalana makany Tomasina Otsapana makany Tomasina potika tanteraka lalana tokony atao adiny firy zao lany ary manimba fiara mampijaly an'le vahoaka toy izany ny lalana rehetra zay lalandra araka ny tenen'ny namana rehetra teo lalandra zany lalana zany no zavatra dadavina amintsika fa tsy hoe oeraoera aloha ny fisehoana aloha zay vao ny mahasoa an'le vahoaka aleo le mahasoa ny vahoaka aloha zay vao moeraoera rehefa mahasoa an'le vahoaka izy kanaovana oeraoera tsy olana zany fa itsika mahita hoe kereny any atsimo ny eto Madagasikara eto Antananarivo fotsiny nge jereo eto Antananarivo mandeha eto ianao ny lalana eto Antananarivo mandeha amin'ny 67 hectares sy sisa reny manampy an'izany ve le fitondram-panjakana manampy ve les collectivités décentralisées ve manampy an'izany ve le ministère ny atitany manampy an'izany ve le ministère manambo ny travaux publics manampy ny fahorian'le vahoaka miala ao anatin'ny fahorian'ny vahoaka marina ve ianareo fa ny fahitana anazy hatramin'izao dia hoe miandry fotsiny misubira ny gouvernement fa miandry ny avany faratapony miteny hoe zao atao zay vao manao ianareo tsy izay ny tokony ho izy misy budget lazainareo fa laninay zao hoe izay nanao anazy nandany teto amin'ny antemeram-pirenena fa ny budget kosa natao iasana tsy mahagaga tena hoe tsy logika zany hoe misy budget na ministera anankiray analana tena hoe very sasaka mihitsy ministera ny varotra ohatra analana 100 milliards d'ariary fa ahoana ary zany nefa ny eo fasarana ny olona fampidinana ny PPN rehetra io fa dia tsy mba hita solution ny ministera mikasika an'izany ny vary ny menaka mbola tsy nisy hoe vary lafo indrindra hatramin'izay nahafantarako an'izany hoe ninambary zany amin'izao fotoana zao ny lafo indrindra vary ny menaka zao efa manantanina ny 10 000 ariary ny litre efa misy 12 000 ariary misy 9 000 ariary fa ratsy ny qualiteny ny siramamy ny PPN ny vahoaka malagasy ilain'ny olona zany no ahitanay hoe manao zavatra ianareo fa tsy hoe zavatra hoe nanao PP manara-penitra any kodaoda any zay tsy ny rehetra no misitraka zany samy te hanana zavatra tsara tsy hany ny olana te hanana zavatra tsara ary mba te ohatra ny olona rehetra any ivelany any io no mariky ny fandrosoana fa raha mbola mahatra sy mbola fadiranovana le vahoaka malagasy ary ataony olona firesaka tsika amin'izany resaka kere zany isan'andro san'andro mivoaka amin'ireny télé ainao manjera ny ivelany ireny Madagasikara ataony olona firesaka mikasika an'izany
Zay zavatra zay no tiana tenena aminareo eto hoe zay manohitra tsy fay manohitra fotsiny fa miteny ary mitsikera ny zavatra misy raha vaolana zay manana raha ohatra ka ilainareo zany kanefa tsy zay zao ny zavatra tadiavinareo satria tena hoe ianareo lasa manohitra ny mpanohitra fa raha ohatra nareo ka mieno ny zavatra tenenay raha mieno ny tsikera ataonay dia ino no balizy ary fanina ho an'ny mpitondra firenena ho an'ny gouvernement indrindrandrindra ka teny atao amin'ny andriamatoa prime ministre ianao raha tena prime ministre ianao tena lehibe ny gouvernement mijoroa amin'izay maha prime ministre anao zay tsy hitanay zay zay ny zavatra tiana tenenina misaotra madame le président. Isaorana ny groupe parlementaire Timba tamin'ny fandraisan'ny fitenenana. Izao dia omena ny vondrona parlementaire IRD ny fitenenana. Vondrona parlementaire IRD afaka midélégué ny rehefa tsy laninao ny minitra ny dilany minitra omenanao dia afaka omenao koa ny ao amin'ny mpikambana IRD ny fitenenana andanina ny ilay fotoana. Ramatoa filohan'ny teny miram-pirenena, Ramatoa Prime Ministre, ianareo membre ny bureau maharitra, ianareo ministre membre ny gouvernementa, tsika solombavam-bahoaka nama, tompoko lahy sy tompoko vavy. Raha ny asa vitan'ny gouvernementa sy ny jeritodiky ny politique mpanjakana zay takininy andininy faraiky amby zato amin'ny constitution no asian-dresaka dia manakambara ny vondrony parlementaire IRD eto. Voalohany, mahakasiky ny amin'ny lafiny politika, maro ny resaka voalaza teo fa mahatsapa zahay andriamatoa Prime Ministre fa mangarahara ny fitantanana ny raharaham-panjakana eto Madagasikara. Tato agnatin'ny 2 herinandro angamba isika zay dia nanao tatitra amin'ny alalan'ny visioconférence na ny tegnanao na ny ministry tsirairay mahakasiky ny fampiasam-bolam-panjakana eto Madagasikara omaly androany dia mbola niona eto ihany koa isika mbola nitondra fanazavana feno mahakasiky ny fitantanan-draharaham-panjakana zany no ilazanay fa mangarahara andriamatoa Prime Ministre ny fitantanana raharaham-panjakana eto Madagasikara. Faharoa, mieno ny fitsikarana ny gouvernementa izay tarihinao. Profony zany tsy andro aly, tsy amin'ny andro matsanga, tsisy sabotsy, tsisy lahady dia mandeha foana ny miara-manonja izay mitantara zavatra hitany sy foroniny eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Mandroso ny demokrasia raha ny fahitany vondrono IRDA satria malalaka ny fanehoan-kevitra amin'ny haino manjery maro samihafa na amin'ny radio zany, na amin'ny télé zany, na amin'ny gazety zany eny fa azo atao araka ny voalaza teo ny fanehoan-kevitry mitety zao rehetra zao, mitety tsena araka ny filazany ministre ny serasera azy teo ko dia dika zany fa miroso tanteraka amin'ny demokrasia ny tanin'ny Republika ny Madagasikara. Manaraka izay, tsapanay, hitanay fa miroso tanteraka amin'ny fitsinjaram-pahefana ny gouvernementa zay taritinao andriamatoa Prime Ministre satria
efa tafapetraka avokoa ny gouverneur amparitra roa roapolo afatsy Betsiboka angamba raha tsy diso aho. Tsy vitan'izay fa nafindragny amin'ny faritra ireo fitaovana izay hoentigny mampandroso ny faritra tsirairay toy ny engin maro samihafa, ary tsy ny fitaovana ihany no naparitaka fa naparitaka ihany koa ny vola izay hoentigny mampandroso ny faritry tsirairay. Zany rehetra zany Andriamatoa Premier Ministre Ramatoa Filoha dia tsy hita tamin'ny fitondragna tany aloha tagny, ary voaresaka teo dia efa mipetraka amin'izao fotoagna zao ny satan'ny mpanohitra, na agny ivelany zany na ivelan'ny parlemanta zany na ato anatin'ny parlemanta zany, ko dia inona koa no mbola angatahagny raha ny fahalalahagna no asianteny Andriamatoa Premier Ministre. Zay zany ny teboko vitsivitsy amaritanay eo amin'ny lafiny politika fa tena miova tanteraka ary miova amin'ny tsara ny fanaovana politika eto Madagasikara raha ny fahitanay azy Andriamatoa Premier Ministre. Teboko faharoa mahakasiky eo amin'ny lafiny sosialy, raha tsy resaka fa tsy ny fahasalamana, raha mahita fa nandalo fahasahiranana, ny firenena, niatriky Covid tsika tamin'ny taondasa, ary mbola niveriny zany tamin'ity taogno ty, noho ny ezaka marobe nataony fitondram-panjakana, nitondra fanafody, nitondra ireo fanampina ara-tsosialy maro samihafa, ko dia zao tsika mifankahiteto, mifanatriketo satria tsy afaka nifanatriky salamy zao tsika. Zany no hita, zany no azo Andriamatoa Premier Ministre fa nisy ezaka goavagna zany ny natao teo amin'ny ady amin'ny Covid, ary hitapirenena fa maro ireo hôpitaly magnarapenitra zay mijoalajoala manerana ny Madagasikara. Eo amin'ny lafiny fampianarana, maro ny zavatra azo tsapaintagny, zavatra hita Andriamatoa Premier Ministre, ny sekoly, ny EPP, ny CEG, ny université, maro miparitaka manerana ny district 720 diso ny teniny namagna teo hoe tsisy EPP magnarapenitra agny ankodaoda agny. Raha lazaiko eto Port Berger 100 km miala amin'ny chef-lieu de district ahitagna EPP magnarapenitra, ary tsy Port Berger ihany no ahitagna zany, ka dia zo rariny raha ohatra ka mba misitraka regny foto-drafitrasa magnarapenitra regny zany ny agny ambanivohitra agny, ka dia tsara ny ezaka ataon'ny gouvernemanta eo amin'ny lafiny fampianarana. Eo amin'ny lafiny sport, iarahantsika mahita maro ireo terrain magnarapenitra hitantsika isanandro zao io kianjan'ny Baria zao, iza no tsy mieky, iza no tsy miteny, tsy vakivava fa hoe zao no kianja mendriky ny tanora malagasy, raha zay no asianteny eto Andriamatoa Premier Ministre. Ka fehiny zany raha mahakasiky ny lafiny sosialy Ramatoa Filoha, Andriamatoa Premier Ministre, dia mahavelom-bolo ny ezaka ataon'ny gouvernemanta amin'ny fagnatsaragna ny sosialim-bahoaka eto Madagasikara. Teboko fahatelo sady farany, eo amin'ny lafiny toe-karena, iza no tsy mahita fa lalam-pirenena marobe no asina fanamboarana amin'izao fotoagna zao, misy ny efa vita, misy ny mbola ao anatin'ny fagnamboarana. Zany no
ilaigny Andriamatoa Premier Ministre mba ahafahany vokatra mivezivezy, mba ahafahany olom-pirenena mivezivezy, koa dia mendriky ny vahoaka malagasy ny asa nataonareo raha iresaka zay mahakasiky zay lalagna zay atsika eto. Mahakasiky ny amin'ny fambolena Andriamatoa Premier Ministre, tanjogno mo ny fahavitantegna ara-tsakafo. Zahay dia mahita, tsy zay solom-bavim-bahoaka ihany, fa ny vahoaka malagasy ray manontolo dia mahita fa maro ny barazy nasipanamboarana, maro reo kanalindrano zay nasipanamboarana, ary betsaka ny velaran-tany voatondraka am'izao fotoagna zao Andriamatoa Premier Ministre, ka angamba raha zao zany no mitoha safidy angamba ny any Madagasikara na mbola hanafatra vary na tsy hanafatra. Zay zany santionana ny amin'ny lafiny toe-karena, ny amin'ny ezaka tsara mankadiry zay vitany gouvernemanta, ka dia maragnanay azy Andriamatoa Premier Ministre dia miasa izao gouvernemanta izao mahavelom-bolo ny fanomezana aina avao ny toe-karena eto Madagasikara, ary mahavelom-bolo ihany koa ny fanohizana reo ezaka maro lafy ho fanandratana any Madagasikara amin'ny toerana misy azy. Farany dia farany isaoranay, kasitranay Andriamatoa Premier Ministre, ny ezaka ataonareo mpanatanteraka ny amin'ny hanatanterahana reo tetika asa maro lafy agny amin'ny faritry atsimon'ny nosy zay tsy nisy nijery ifotony tagny aloha tagny, koa dia mankasitraka mankateligny Andriamatoa Premier Ministre ny amin'ny ezaka natao, ary mirary dia mirary ny firaisankina sy ny fiarah-miasa amintsika rehetra ny tegnanay. Saotra tompoky lahy, mankasitraka tompoky vavy. Saorana ny filohan'ny fonina parlementaire IRD tamin'ny fandraisan'ny fitenenana. Zao dia mandray fitenenana farany ny solotena ary solom-bavam-bahoaka tsy miakina dia omenanao fitenenana ary 10 minitra. Saotra Ramatoflo. Andriamatoa Premier Ministre sy ny mpikambana amin'ny gouvernemanta. Saotra nareo solom-bavam-bahoaka zay mbola miatrika hatramin'ny farany an'izao zavatra zao. Tsy kabary famaliana ary tsy hamaly kabary tompoko. Fa solotenan'ny vondrona parlementaire tsy miankina GMF. Fotsy ahisy ny teniko Ramatoflo. Foy ahitsy fanontaniana voalohany dia hovalinareo amin'ny taratasy amin'ny manaraka Assemblée nationale lety, institution ve ty, manana zany zo zany ve sikato. Valio amin'ny manaraka Andriamatoa Premier Ministre dia hoe tany amin'ny filoham-pirenena tompoko. Pralamy anala isika Andriamatoa Premier Ministre sy mpikambana amin'ny gouvernement. Nareo tokonay, zay tokonareo. Zay ny tena izy. Ohatran'izay ny hitako eto androany. Tanindrazana iaraha-manana ary anompo an'izany tanindrazana zany natonga ny latsaka solom-bavam-bahoaka. Ary zay koa natonga nareo ministre, Premier Ministre, anompo an'izany firenena izany. Raha mihaino an'ny général dia anompo ny firenena. Nefa ohatran'ny sahirana izay mihaino anareo. Ny député dia na solom-bavam-bahoaka dia natao hitondra ny feom-bahoaka. Ny feom-bahoaka rehetra dia hoentinay. Satrinay ny hiteny foana ny feom-bahoaka hoe mety ny ataon'ireo olona reo, fa tsy maintsy mitondra zay satria zay ny asanay. Dia manara-maso ny asanareo.
fa tsy zay no omenareo lesona tompoko. Zavatra efatra Andriamatoa Premier Ministre ny azo amaritana ny filan'ny solombavambahoaka na ny filan'ny vahoaka eran'ny Madagasikara ny eran'izao tontolo izao. Vahoaka salama, vahoaka afaka mampianatra ny zanany, vahoaka ampy sakafo. Ary ny farany, vao ny ainako vetivety zany, vahoaka afaka mivezivezy, afaka manatitra ny razana any amin'ny tanin-drazana, afaka mitondra ny vokatra ihany koa eran'ny Madagasikara. 20 isanjaton'ny mponina Andriamatoa Premier Ministre dia aiza any ambanivohitra. Endrika fahitrana toy izany no atrehintsika amin'izao fotoana izao. Paikady ara-toe-karena sy ara-tsosialy mifandraika amin'izany no maika. Zany no tena maika. Tsy hamaly ny président teo hoe zao no maika na zao maika. Tsy mamaly tompoko, fa miteny kosa. Paikady mifanaraka amin'izany no tena maika tompoko. Infrastructure mifandraika amin'izany no maika, entina hanatsara ny fari-piainan'ny tontolo any ambanivohitra izay 20 isanjatony. Any aminay, any Vohimary, any Antanifotsy dia mihoatra ny 9 isanjatony. Ny endrika ision'ny fahantrana na fahantrana lalina eto andrenivohitra dia hafa ihany koa, tsy azo lavina izany. Ny olana dia eto andrenivohitra dia ny asa, ny fananana asa. Raha jerevantsika ny ataontsika hoe LFR farany teo, natokana ho an'ny sosialy dia ambany ary ny hidina. Teneniko moramora satria menatra laniko izany. Ny zaka migna raha. Tsy azo adino fa miatrika variant delta ndray tsika tsoatsy. Engany tsy ho tonga eto. Ny tontolo ankehitriny amin'izao dia 520 ny firenena no nahitana izany. Inona ny hetsika hahafahantsika hiatrika an'izany Andriamatoa Ministra? Miasa ianao nefany. Fa ampy ve ny teti-bola ao aminao? Tsy afaka nanovy izay ny teti-bola ataovy betsaka ny ety amin'ny santé ty, ataovy betsaka ny amin'ny sécurité, na ny amin'ny lalana. Satria hoy izy ny namako teo hoe vola baoritra izay. Laboratoire antsika tokony asiana an'izany hoe séquenceur zany mba ahafahana manavaka. Tsy manana an'izany tsika. Sa manana antsika Andriamatoa Ministra? Mbola tsy manana. Fiatraikany eo amin'ny lafin'ny toe-karena izay eto dia mbola antany ary naveriko ty tamin'ny herintaona Andriamatoa Premier Ministre. Plan Marshall, wa. Plan de mitigation, wa oui. Plan inona koa? Plan d'émergence, mbola tsy rano ray, s'il vous plaît. Aiza ho aiza izy zany. Eny miandro zay any ambanivohitra. Farany Andriamatoa Premier Ministre miala tsiny miala fondro aminao. Ianao ny meneur de jeu. Pasio baolina. Asivy mamono lereo, rehefa tsy mamono asory. Ianao no pasy baolina risery. Basketteur mafy ianao. Pasio le baolina rehefa tsy hainy zareo mamono azy dia asory izy. S'il vous plaît. Centralisation. Azafady ay tena an'ity, tsy hoe conseil sanatry ny vava ladiny lela. Zay efa any ambanivohitra any tsy mahay loatra, tsy nianatra. Fa zany centralisation, prise de décision au niveau présidence primature. Une activité rehetra na transfert, provision, investissement, nouveau projet d'émergence. Décentralisé, ekena fa ilaina ny contrôle. Ekena fa ilaina, c'est nécessaire. Mais manontany tena manilana ry sasany, tsy zao problème koa iny, ary amin'ny aniny zao, efa any amin'ny primature, efa any amin'ny présidence. Va ny tena olana Andriamatoa Premier Ministre.
inona ny rôlen'ireo ministra io amin'izay fotoana izay? Quel est leur rôle? Nefa n'izy no tena responsable voalohany amin'izany plan rehetrarehetra zany. Fa rehefa ataonareo any ambony any centraliser any le izy a, dia lasa monarchie. Moi dia malahelo an'ireo ministra io indraindray. Mais quels sont inona ny rôle anareo? Satria ny décision rehetra centralisena ary ambony ary daholo. Misy afatra anankiray andriamatoa ministre l'intérieur azafady. Afatra avy any amin'ny ekipako avy amin'ny Vohemara miteny hoe any aminay any 50 000 ariary le passeport nomby arao maso azafady tompoko. Raha 1000 ariary izy notenenao teo na 5 000 ariary any izy mbola 50 000 ariary. Farany andriamatoa premier ministre sanareo mpiambana amin'ny gouvernement teneniny saiko teo izy hoe tsara ny mahazo an'izao, tsara ny mahazo an'izao, mangataka re oabolatsika malagasy dia manao hoe ny mahasoa aloha. Zay vao ninona? Ny mahafinaritra. Mahafinaritra ny stade Barea, mahafinaritra ny stade eran'izao tontolo izao. Fa inona ny mahasoa ny malagasy? Ataovy aloha. Saora tompoko lahy, makatela tompoko vavy. Misaorana ny avy ao amin'ny solombavam-bahoaka tsy miankina tamin'ny fandraisan'ny fitenenana. Izay zany no fanamariana natao ny solombavam-bahoaka sy lisinareo fanontaniana fanampiny ihany koa tamin'ireo vondrona parlementaire tsirairayko dia omena anjara fitenenana farany andriamatoa prime ministre lehibe ny gouvernementa mahakasika izay voalaza ny vondrona parlementaire teo izay dia omena 10 minitra ianao andriamatoa prime ministre amin'izany fandraisanao fitenenana izany. Misaotra indrindra ramatoa filoha. Ataoko fa miaritra nandritra ny 20 ora zay hatromaly ka hatramin'ny androany ka raha ferinao 15 minitra fotsiny na manika azy tsy maninona zany fa tsaiko ramatoa filoha. Misaotra ianareo ato anivon'ny antenimieram-pirenena ny gouvernementa manontolo satria tao anatin'ny 2 andro 20 ora no fotoana niarahantsika teto. Midika zany fa misy finiavana eo amintsika. Marina fa maro tamin'ny omaly moa tsy tonga etsony amin'androany fa zay moa dia eto foana. Zavatra noresana mandritra an'izay 20 ora zay dia mametrika antsika amin'ny fanontaniana anankiray lehibe. Inona moa no ambadiky ny 200 amin'ny lampanorenana? Inona no ambadiky ny 101 ny lampanorenana? Tsotra ny valiny. Miaino anatin'ny tany demokratika atsika zay ametrahantsika amin'ny toerana ny androm-panjakana rehetra misy eto amintsika. Ny androm-panjakana zany dia ny fahafahanareo mametraka an'ireny fanontaniana reny ary mitondra valina amin'izany ny gouvernement. Ny fanajantsika an'izany andinina anankiroa amin'ny lampanorenana zany dia mitaky zavatra maro. Fa indrindra ny fahaizana mihaino. Miteny ianareo dia mihaino zay. Miteny kosa zay mitondra fanamarina na valiteny dia mba iangaviana koa mba mihaino anareo. Zay sotoavitsika. Zay sotravina républicaine de toute classe de pouvoir. Azan démocratie.
ny fahafahany rehetrarehetra maneho ny heviny nanome ny hevitra reo nareo a misy manafotoina anay izy reny fa raisinay ampanetrena sy ampitiavana raha misy manafotoina anareo koa ny tena avy aty aminay a dia ialany atsiny ialany afondro ialany asalofito fa mba miezika ihany koa zay mba manazava ny fomba fisijerinay a amin'izany fanontaniana sy tsikera na fanamarina ataonareo zany zavatra tianay ambara dia tsotra manana finiavana ny gouvernement ampiainana zany demokrasia zany raha mitantarany ty firenetsika ty ataoko fa reharehatsika zany tompolasy tovovavy ianareo sy mbavam-bahoaka na inona firenana hanananareo dia nay nankasitraka nay nanakina nanay tsikera ihany koa ary ataoko fa rariny zany satria mitondra tenin'ny vahoaka izay soloany tenareo tena ianareo ary zava-dehibe aminay matoa zay miaino miaritra dia noho ny fanajana sopavina republikanina zany ary zany no mahatonga atsika amin'izao fotoana zao ao anatin'ny fifanajana tanteraka no anaova zao fandinina fanakolozan-kevitra misy eo amintsika zava-dehibe zany tompokilasy tompokovavy ary ataoko satria tarafiny vahoaka malagasy maneran-nosy zao zavatra ataotsika eto anivona am-penimera-pirenena zao a reharehanareo zany reharehatsika zany a ka ho ajaintsika lalandava zany sopavina republikanina zany ny zavatra tiako ambara ao anatin'ny lafiny politika dia tsotra ny gouvernemanta dia manantanteraka ny vinany filohan'ny republika amin'ny alalany inona amin'ny alalany tetibola mpanjakana amin'ny alalany asa amin'ny andavanandro ary zay no isorako lalandava anareo sy mbavam-bahoaka ny amin'izay tolotanana omenareo anay zany satria sy misy zavatra azo tanterahana tokoa raha tsy miainanareo ny fanatanteraka ary miara-miasa aminareo izy amin'ny fanatanterahana an'izany satria mifandray isika ny lalam-panorenana atsika dia no ametraka zavatra mazava ny amin'izay adidiny filohan'ny republika ary zay adidy sy andraikitry ny premier ministre lehibe ny gouvernement tsy tompoko tsy zaho intsay Christian ambaraketo no hiada filohan'ny republika Andriamatoandro Rajoelina natao daholo ny fomba ampiadinanay rahalahy tsy hitany saiketo zay lafin-javatra fantatro fa zao kosa teneniko aminareo tsy mahasoa ny firenetsika zany filohan'ny republika sy zay premier ministre zay nitendreny hiady eo masom-bahoaka na isy fanoherana zavatra tapahan'ny filohan'ny republika misy ny filan-kevitry ny gouvernemanta tompoko ny tenako no mitarika n'izany filan-kevitry gouvernemanta zany isan-kerinandro malalaka ny hevitra ao anatin'izany filan-kevitry gouvernemanta zany misy ny filan-kevitry ministre ihany koa zay ny lalam-panorenana ihany koa nametraka an'izany malalaka ny fanehoan-kevitra eo anivon'izany filan-kevitry ministre zany tompolasy tompovavy azadino ny tenako dia fantarika gouvernemanta ny maro ny gouvernement de consensus firena maro fire maro ny tao anatin'izany ary miresako amin'izany misy fanajana ao anatin'izany fivoriana zany tsy ataotao ny fandraisana fitenenana misy lamina mahakasika an'izany misy anareo député amin'izao fotoana zao dia ministre tamin'izany fotoana zany ary malala ny fomba fiasa
amin'izany gouvernemanta zany. Ary malala tsara ny fahaizana manome hevitra, maneho ny hevitra ao anatin'izany gouvernemanta zany. Ka tsy azonareo mihitsy ny tenako hiady ny filohan'ny republika ka hoe ampisehoy ny maizy ianao ny fomba fandraisaka ny filohan'ny republika dia manaraka sotoavina republikana ary manaja ny lampanorenana. Ka tsy zaho mihitsy no atosikareo hiady ny filohan'ny republika. Tsy fahalemena zany tompoko. Ny asako dia fantatro amin'ny andiny fa 5 ny lampanorenantsika, ny vakiko matetika izany andininy izany ary malala ny tokony atao mahakasika an'izany tena. Fa zao kosa raha isika dia mijery hatrany amin'izay fitiavan'ny mpinodrazana volazan'ireo teo dia aoka ajaitsika kosa ny filohan'ny republika. Tsy mamelesina anareo ny tenako sanatria ny vavana diny lela ny amin'ny nomeny vahoaka malagasy fitokisana izy hitondra ny firenena ao anatin'ny 5 taona. Ary rariny izy manome ny heviny amin'ny fitondrana ny firenena. Izay rehetrarehetra zao dia onim-boatendry. Azonao Andriamatoa filohan'ny republika raha tsy mety ny asanay rampitso ihany dia fesorina. Ary tsisy manery azy ny analan'ny premier ministre, analan'ny ministre. Ary nasehony zany tao anatin'izay 2 taona sy tapan'izay efa indroa nanova ny gouvernemanta izy, nanitsy ny gouvernemanta izy. Ary zany rehetrrehetra zany ataoko fa zony zany satria zany safidiny vahoaka azy. Ka aleo re tsy zany hoe premier ministre takona zany, takona ve za hitanareo zao, takona ve za miresaka aminareo isan'andro vaky. Fa tsy ny tianareo atao kosa no ataoko amin'ny fandraisako amin'ny filohan'ny republika. Satria efa nilazaiko tao vahoaka malagasy zany, manaja ny filohan'ny republika tanteraka ny tenako. Ary ao anatin'izany sotoavina republikanina zany ny fandraisanay amin'ny rahalahy amin'izay anjara andraikitra voafaritry ny lampanorenana. Ataoko fa mazava zay ary tsy tokony averimberina tsony ny mahakasika an'izany satria nataoko zao mise au point zao satria sombava-bahoaka anareo ary tatitra zany hevitra zany ana vahoaka malagasy. Ny mahakasika ny fitsaram-pahefana. Matoa ianareo zao misaotra anay. Efa matetika zavatra ny teneninareo. Rehefa tonga teto zao fitram-panjakana zao dia zao ny teneninareo taminay. Ataovy ny lalana, ataovy ny sekoly, ataovy ny hôpitaly, ataovy ny fampidirana rano, ataovy ny fonja, ataovy ny tribunal de première instance, ataovy fitrafitrasa mahakasika ny fanatanjahantena ho an'ny tanora, ataovy ny mahakasika ny kolotsaina, sy ny sisa. Somary gaga ihany tenako. Maheno tsy mba vahoaka sasatsasa miteny hoe ajanona daholo izy ireny. Tsy ilainy izy ireny. Ka raha mba misy mba vahoaka miteny hoe ajanona daholo mba hiangaviko izy anoratra aty amiko. Ajanona daholo ireny fidrafitrasa apetraka atsika satria oera izy ireny tsy ilainy vahoaka izy ireny. Zao ny tiako ambara amintsika tompolasy tompovavy. Tara ty firenetsika ty. Betsaka amintsika sombam-bahoaka mankany andafy. Mahita ary mitsiriritra zavatra rehetrarehetra misy any andafy na ny firenena akaiky. Ary nosy manodidina antsika azy. Sika ve dia olona inona loatra tsy mendrika nireny zavatra tsara reny. Tsy mendrika nireny zavatra manara-penitra reny. Tsy tompoko. Anovatsika ny tantarany tsy firenetsika tsy ny filohan'ny republika dia nanazava an'izany. Ary ny fijeram-pahefana dia miainga tompoko lasy tompoko vavy amin'ny fanomezantsika anjara masoandro reny distrika rehetrarehetra tsy misy ninina reny hatramizay. Ka raha mitena antsika androany
tsy ilaina ny hôpitaly any Vondrozo, tsy ilaina ny base any Morafenibe, tsy ilaina ny sekoly any Kandreo, tsy ilaina ny hôpitaly ao Ambatolampy, sisy. Ohatrany magaga ihany zany satria izy anareo oera zany, tsy oera zany tompoko lasy tompoko vavy, fa zany ilain'ny vahoaka any. Ahoana moa ny eritreretina fa ny olona marary ao Ambatolampy tsy maintsy mandeha ty Antananarivo Amitsapitena? Ahoana ny eritreretina ny olona marary ao Matsakandrina tsy maintsy mandeha ty Antananarivo Amitsapitena? Ahoana ny eritreretina ny olona avy Ambilobe marary tsy maintsy mandeha Antsiranana vao Amitsapitena? Ahoana ny eritreretina ny olona any Bekily ny any Beroro sy ny sisa tsy maintsy mandeha any Toliara vao Amitsapitena? Ny any Betroka tsy maintsy mandeha any Fort Dauphin na mandeha ty Fianarantsoa zay vao Amitsapitena? Tsy tompoko. Mendrika ny reny hôpitaly manara-penitra reny toerana reny tompoko lasy vady. Raha tsy natsapan'izany teo aloha, tsy mahamenatra zany satria hovatsika ty tantara firenena ty. Soa ho an'ny firenena zany tompoko lasy tompoko vady. Ny kianjam-bare tompoko dia tsy natao amin'izao fitondrana zao fotsiny, fa ho an'ny firenetsika io tompoko lasy tompoko vady, arerentsika io, ary tsy oera zany fa malagasy atsika, ary manana ny ambopotsika malagasy atsika, tsy fotetaka amin'ny tany vahoaka malagasy, ny zanaka malagasy mianatra amin'ny tany rehetrarehetra reo. Zay nanaovantsika tompoko lasy tompoko vavy zao fanovana zao, satria manana ambopotsika. Ary ny zavatra hitatsika any ivelany dia encore hitatsika eto Madagasikara. Raha jery ny tanàna Antananarivo atsika, roa taona zay, roa taona sy tapany zay, tsy misy lalana mba vita teto Antananarivo. Jerevy io avy amin'ny Mahamasina miakatra iny Akadilanana iny. Tsy ilain'ny vahoaka ve zany tompoko lasy tompoko vady? Ny lalana ataontsika rehetrarehetra nandritra ny 5 taona tompoko lasy tompoko vavy, tsy nanao an'izany tsika. Miala tsy miala fondro aminareo ny tenako. Zay ny zavatra nisy teto. Ny fako teto dia feno eran'ny tanàna sy ny sisa. Manova tsika tompoko. Ary zany dia zao, itsika sy ny vavam-bahoaka na ino firenanatsika, soa tsika zany raha manome camion beny tsika any amin'ny district rehetrarehetra any, anareo ihany mangataka ny ambulance sy ny sisa amin'izao fotoana zao. Ho an'ny vahoaka zany. Ary zany no ilain'ny vahoaka. Raha ohatra izy anareo tsy ilain'ny vahoaka zany, dia vahoaka aiza tsy mila an'izany? Ary zany no mahatonga atsika miteny raha manao stady atsika. Ahoana moa nanaovantsika ny tanora atsika e? Mba antony keny ny tanora ny Ambohidratrimo, tanora any Sakara, ny tanora any Sambava, tsy mila gymnase zareo. Anareo député ve hitena an'izany? Avelatsika ve ny tanoratsika dia lavo amin'ny resaka rongony sisy. Tsy tezaintsika ao anatin'izany maison de jeune zany. Tsy tezaintsika amin'ny alalan'ny kolotsaina. Nametraka maison de culture atsika eran'ny Madagasikara. Mila an'izany tanora malagasy tompoko lasy tompoko vavy. Mila an'izany vehivavy malagasy eran'ny Madagasikara. Mila trano nampela ny vahoaka malagasy tompoko lasy tompoko vavy. Zany rehetrarehetra zany dia tsy vita raha tsy misy fitantanana mahomby. Maninona motsy ny fantanina sasany zao fotoana zao milaza hoe fa ny akalida no mandoa ny zavatra ohatran'izao no vola alain'ny fitafana malagasy. Tsy tompoko. Mahatratra 1 milliard de dollars isan-taona averiko indray mandeha. 1 milliard de dollars isan-taona ny pipa. Fantanina mipetraka dia zao. Taiza daholo ny nampiasana zany 1 milliard de dollars zany hatramin'izay. Iza ny tantana an'izany rehetrarehetra zany hatramin'izay. Raha te hanova tsika tompoko lasy tompoko vavy dia amin'izao fotoana zao, tsy ekentsika ny kolokolo, hiezaka tsika hiady amin'ny kolokolo tompoko lasy tompoko vavy. Tsy ekentsika ny tandrevaka fa indrindrandrindra
fanodikodina mbola mpanjakana tsy fitiavana fotsiny ankasarotra ny procédure fa zao kosa misy fotoana zay tsy maintsy anitsina an'izany rehetrrehetra zany satria ataoko fa tsy misy malagasy zay mandoa etra mitaky fanatsarana mitaky ny fangararana mitaky tamberinandraikitra tsy mitaky an'izany fampiasana vonam-panjakana zany mba ho tena ahitany tombontsoa zany mba ho tena misy fiverenany zany tamberinandraikitra zany aty aminy satria mandoetra izy ary nanendry filohan'ny republika nanendry an'ireo député izy nanendry sambavabo ny maire izy amin'izany zany nafahatsika tompolasy tompovavy manao reny tetikasa maro isan-karazany reny tsy mana latsaka avy an-danitra izy reny fa volany vahoaka malagasy zay tantany ny fanjakana izy reny ka rariny zay raha mahita fa ariary anankiray mandeza satria hatramin'izay tsy misy mitakary tsy misy zany rigueur financière zany amin'ny fitantanana ary zany tsy atsika kena tsony zany amin'izao vanandro zao matetika lazaina hoe ny premier ministre mibloqué an'izao tsy tompoko za zao anisany mitaky an'izay fomba fa antsika mampiasa ny volana any amin'ny tetikasa maro isan-karazany fa zao kosa ny tenako dia tsy manaiky kosa rehefa fantatro fa misy fofopofony fanodikodinana anatin'io dia hiara-tsika mbakomba amin'izany tsy zany ny fomba afametrako zany sotoavina amin'ny fitantanany ambonam-panjakana zany ary zany no mahatonga atsika amin'izao fotoana zao afaka manao reny asa maro takinareo reny vola malagasy izy reny ny fahaizantsika mifandray amin'ireo mpiara-mombonantoka reo koa satria mahay an'izany koa tsika zay koa mahatonga zareo manana an'izany fitokisana atsika mahatonga zareo isan'andro zao hitanareo hoe débloqué vola ohatran'izao 150 millions de dollars 50 millions de dollars 200 millions de dollars omaly izy dia efa débloqué 200 millions de dollars zay soniavina tsoela mahakasika ny fanatsarana ny kojakojana ny lalany sisisisisy ho avy ihany koa ny hafa sisisisy zany hoe ny vola avy any velany dia ho tantanitsika araka zay fomba zay efa napetraka mba hisiny tena tanjony titsika hotratrariny ny vola atsika ihany koa tsy ho viraviretsika mihitsy fa ho ataotsika mba ho any tombontsoa iombonana tompoky lahy sy tompoky vavy ny fahatelo ny fahefitra ao anatin'ny zavatra tiresana dia mahakasika ny toe-karena mahakasika ny toe-karena dia misy ny firosotsika ao anatin'ny fomba anankiray mba ahafahantsika manome hainandray ny toe-karena eto amintsika ny fiantraikany Covid-19 na ny valin'aretina hitatsika zany eran-tany ny eran-tany hitatsika ary misy fiantraikany ihany koa satria reny fepetra maro ny raisitsika reny dia mitondra amin'izany fiantraikany misy fiantraikany amin'izany toe-karena zany tsika rehefa niteny filohan'ny republika fa miditra amin'ny plan Marshall atsika ino moa nataontsika hoe plan Marshall tompolazy tompovavy ao anatin'ny amena ara-pahasalamana dia vitsy ny fampiasam-bola avy amin'ny tsy miankina fantatrareo zany satria misy ny incertitude fa rehefa anatin'izany dia ny lalana sy ny toe-tsaina mipetraka dia ny hoe ny fanjakana tokony mampiasa vola ny antony dia zao rehefa mampiasa vola ny fanjakana dia mamorona asa zany amin'ny fampiasam-bola mpanjakana manao reo fotodrafitrasa reo dia miteraka asa zany tsy zay fotsiny ny orinasa malagasy ao amin'izany sehatra ao anatin'izany sehatra ny fotodrafitrasa zany dia mahazo tsenam-barotra mpanjakana ihany koa reny dia mampivelona mpiasa maro ao anatin'izany orinasa zany efa manao fanadadiana amin'izao fotoana zao
isika iarahana amin'ny stade ampisehoantsika firy tokoa ny asa voaforona ao anatin'izany plan Marshall zany. Tsy vitan'izany fotsiny. Betsaka ny asa ankolaka izay miaina ao anatin'izany matsimbola ny fanjakana zany. Izay no ao anatin'ny teti-bolam-panjakana tompo lasy tompo vavy. Ary misy fiantraikany zany amin'ny toe-karena satria mitarika amin'ny consommation zany na dia fantatsika fa ny vidim-piainana dia tsy maintsy ho jerena akaiky. Ny vidim-piainana dia ekeko tena ampitiavana ary indrindra ampanetren-tena fa mbola misy ezaka ataon'ny fitam-panjakana. Raha tsy mahita an'izany zay dia ataoko fa olona tsy tompon'andraikitra. Mila fanitsiana zany arekeko ampanetren-tena fa mbola maro ny zavatra tokony ahitsy na dia eo aza ny fiakaran'ny fret international satria azadino mbola 80% ny zavatra zay ampiasaintsika eto dia mbo ahafahantsika ny velany. Rehefa miakatra ny fret international miakatra koa ny vidin'entana zay vidintsika. Ary ny fijerentsika ny fanamarina ny sandam-bolatsika dia anisan'ny ezika ihany koa tsy maintsy hanaovan'ny fitam-panjakana dingana anankiray hafa mba ahafahantsika tena ifehy ny vidim-piainana satria fantatra fa mamparary ny vahoaka ary mamparary isika ny mahita ny vidim-bary mbola tsy voafehy, ny vidin'ny menaka, ny vidin'ny lafarina, ny vidin'ny siramamy. Zay rehetrarehetra zay mbola anaovantsika ezika manokana mba ahafahantsika ifehy an'izany. Fa manome tokana roa zay fa tsy azoka velo ohatran'izao ny zava-misy. Fa mila ezaka zany ary ampanetren-tena no andraisanay ny sosokevitra zay avy aminareo. Ny ankoatran'izay dia mijery manokana ny tontolo ambanivohitra isika. Matoa manao reny fototrafitrasa renitsika zay mamorona asa fa indrindrandrindra manatsara ny famokarana any ambanivohitra. Manao toadrano atsika, manao lakan-drano atsika, manome zezika atsika, mbola mitondra ihany koa masom-boly. Marina fa mbola tsy ampy zany. Mila fandrindrana arakaraka ny période culturelle zany rehetrarehetra zany. Mbola misy ezika atao atsika fa zao kosa ny fijerena ny maranisa no mahatonga atsika mifototra bebe koa amin'izany asa fanamboarana na fanatsarana ny tontolo ambanivohitra zany tompo lasy tompo vavy. Ka zay rehetrarehetra zay dia mifanojo amin'ny eritreretintsika amin'ny fahavitantena ara-tsakafo ary mbola hanohy ezika trana atsika amin'izany tontolo ambanivohitra zany. Ny karamoninandro raha teo koa dia zaretsika mba hanao ezaka mifanaraka amin'izany hetahetatsika zany. Ary zany ihany koa no mahatonga atsika amin'izao fotoana zao nametraka ny fomba ahafahantsika manodina reny akora misy any amin'ny distrika rehetrarehetra any. Tsy ny tentsona atsika aty amin'ny faritra efa ndazaiko tao anatin'ny tatitra 3 herinandro lasa zay fa distrika 3 no ezahantsika tonga dia ahafahantsika manangana zay orinasa manodina ny akora ary manokatra asa zany ary mamelona ihany koa reny mpamokatra reny akora reny anatin'izany ny tontolo ambanivohitra zay fantatsika fa reny ihany koa ny vokatra ny reny no azo ahodina aty amin'ny orinasa madinika salantsarany zay mitondrany fitam-panjakana ihany koa ezaka manokana amin'ny industrialisation satria zay no ao anatin'ny vinan'ny filohan'ny republika. Ny fahasalamana sy ny fampianarana dia anaovantsika ezaka. Ny ezaka ataontsika tompoko dia tsotra. Hatramin'izay dia raha ny fanadihadinana atao dia ny elanelana eo amin'ny toerana hipetrahan'ny
zanaka malagasy sy toerana izay andehanany an-tsekoly dia 10 kilometatra 5 kilometra zany ny enanelana eo amin'ny toerana ipetrahany sy toerana atahiny sekoly zay zava-misy zay ary tsy hanomezantsina aniziniza zany fa tsika manova tetikady amin'izao fotoana zao tompolasy tovavy ny tetikady tsika dia zao tsy manao approche salle de classe tsona tsika fa manao approche école manao approche sekoly zany hoe misy carte anankiroa zany tsy maintsy jerentsika ny carte anankiray dia ny hoe ny carte de résidence ny mpianatra aiza daholo ny mpianatra mitoetra ny faharoa dia ny hoe ny carte scolaire aiza daholo ny sekoly misy zay no antony ahafahantsika amin'izao fotoana zao mamaritry ny toerana ametrahantsika reny sekoly manara-penitra reny satria manana anjara amin'izany koa ny any ambanivohitra rehetrarehetra zany raha tsy fandray ny carte de résidence sy ny carte scolaire dia tsy iena io enanelana 5 kilometre ahafahantsika mandrefa an'izany ny fanaovanantsika sekoly na deux blocs de 2 salles de classe na bloc de 4 salles de classe ary zany no mbola angavianay aminareo sombavambahoaka ny fanometanana amin'ny tompon'andraikitra aty amin'ny fanatanteraka ny amin'izay fahafahantsika manova ny paradigme zay na ny fomba fisainana zay mba ahafahan'ny zanaka malagasy zay mitoetra satria zany 10 kilometatra zany dia moyenne zany zany hoe misy 200 kilometre 200 mètres fa misy 8 kilometre na 10 kilometre sarotra be sy fanomezana anjara masoandro ny vahoaka rehetrarehetra fa misy ny sasany teny hoe tsy ilaina zany koa dia anjarantsika ny mieritreritra fa ny fanaovana reny sekoly manara-penitra amin'ny toerana tsy misy sekoly dia zava-dehibe amin'izao fitondram-panjakana zao ary ataoko fa anosika an'izany anareo sombavambahoaka maranisa eto anivon'ny anteny merim-pirenena ohatran'izany koa nikasika ny hôpitaly ohatran'izany fananganantsika CSB ary ezaka ataontsika daholo zany ohatran'izany koa mahakasika fandriam-pahalemana satria zany no ilain'ny vahoaka raha tsy zany no ilain'ny vahoaka ataoko fa tsy nitena an'izany anareo tenenareo ombienimbeny fidrafitrasa ary matoa nareo mitena an'izany dia zany no ilain'ny vahoaka fa zay no mahatonga anay amin'izao fotoana zao manao ny fanadihadiana rehetrarehetra mametraka reny fidrafitrasa fototra maro isan-karazany reny mba ahafahantsika tena maly ny etaetan'ny vahoaka zay soloanareo tena ataoko fa zao fitondrana zao no nametraka ny LA 2M hatramin'izay tompolasy tompovavy tsy nisy laboratoire malagasy teto Madagasikara fa tamin'ny volana mars tamin'ny fotoana titsika nametraka ny LA 2M reharehatsika zany tompolasy tompovavy tsy ny Institut Pasteur de Madagascar ihany no laboratoire de référence fa manana LA 2M atsika ary atsika amin'izao fotoana zao efa miditra ihany koa mba anana ny mille indrindra ny dispositif anaovantsika ny séquençage araka zay volazanareo teo ny séquençage tompoko ny Institut Pasteur de mandefa azy nandafy tsika dia manana ambopotsika anana zany eto Madagasikara any LA 2M zay napetraka atsika amin'izao fotoana zao reharehatsika malagasy zany tompolasy tompovavy no hitondra an'izany eto Madagasikara zay no lazaiko aminareo fa tsy vitavita izy reny raha tsy misy fitantanam-bola tsy misy fitantanana mahomby ary ny filohan'ny republika atsika dia mijerina tsipirina reny zavatra rehetrarehetra reny mba ho tompontsoa ny vahoaka malagasy satria zay no nalaniany vahoaka malagasy azy ny lalana dia fa voalazan'ny tompon'andraikitra taty amin'ny mpanatanteraka teo manao lalana atsika tsy mora manao lalana zany mitohy hatrany ezaka ataotsika ny voalazany teo ny RN6 dia suela vao maly dia efa vosony ny RN13 ny avy any Fardofay miakatra aty Ambovombe tsika ihany koa fanteny voambarina ihany koa ny avaty Iosy hatrany Betroka 104 km io koa ho izahantsika ny RN10 hatrany Ampany miady Andranovory dia ho ataotsika ihany koa ny RN12 zay itoizantsika hatrany avaty amin'ny faritra tsy matsinana katrany
anosy ny RN6 volazako teo ny RN9 de toizatsika ihany koa efa volazana andreo matoa ministre mahakasika an'izany ny RN5A zay be dia be ny fitrampantsakana ny teny mahakasika ny RN5A nanao fampanantenana sy ny sisy isika am'fotoana zao manao ny ambilobe katrany avoemary rehatsika zany ary apetraka antsika mamboaka malagasy zany ohatran'izany koa ny RN5A bis ny RN5 miainga tia Toamasina katrany any Maroantsetra mandalo Afenerivo mandalo Soniranivongo makany Mananara ezatsika ho vita zany tomplasy tompovary tsy vitan'izay fotsiny betsaka ny fitrafitrasa ataotsika amin'ny lalana ny RN bis miainga avy any Melaky ny any Mentrano miakatra tia Tsirmandidy ny lalam-pirenena avy aty Manoro katrany Morlambo sy ny sisa dia anaovantsika ezaka daholo zany tomplasy tompovary ny anao Sibe ny ava Elville katrany Jamanjara dia anaovantsika ezaka daholo zany rehetrarehetra zany sy ny sisa ny lalana avy Antsiranana makany Ramena dia vitatsika zany ny atapy-tanànana Antsiranana ny tapy-tanànan'ny Fianarantsoa ny tapy-tanànan'ny Tuliara sy ny sisa dia ezaka fitrampanjakana daholo zany rehetrarehetra zany mety tiako ambara amin'izany fotsiny ny vinan'ny filohan'ny publique dia mametraka ny hoe modernisation ny eto Madagasikara ary tsy mapetraka antsika ambanin-javatra zany satria tafiditra anatin'izany modernisation ny firenentsika zany ny mahakasika ny lalana ary anaovantsika ezaka any amin'ny faritra rehetrarehetra any fa zao kosa ao anatin'ny lalan-tsaina napetraka dia ny hoe misy fitantanana mahomby ary zay no mba amporisiko manomboko zao nireo orinasa manao lalana satria manantamberina ndraiky atsika ialana am'izay tsikera zay volazanareo mahakasika ny fond routier sy ny sisa vola amana tapitrisa na lavitrisa maro no kirakira ao anatin'izay fikambara anatin'izany dia tsotra miezaka atsika rehetrarehetra mba miditra ao anatin'ny fomba amampanao madio ary ataoko fa mila an'izany ty firenentsika ty ary zany mahatonga atsika miditra ao anatin'ny digitalisation amin'izao fotoana zao tomplasy tompovary ary ny digitalisation zay tsy maintsy tsy miroso atsika amin'izay fantatra fa betsaka ny tsy mahatanty ny digitalisation zay no mahatonga ny bourse zay mampimenomenona mpianatra raha no maromenimeno mpianatra satria zay mametraka mazava tsara ny tompona andraikitra amin'ny université rehetrarehetra misy eto Madagasikara andaotsika anitsy reny listre rehetrarehetra reny satria 10 ny listre mahakasika ny bourse ny mpianatra hatramin'izay 10 ny listre mahakasika ny vola mpanjakana zay andaovantsika ny karaman'ny PAT tsy misy finiavana mihitsy tompoko ny ampijan'ny mpianatra na ampijan'ny PAT eto Madagasikara ny tiatsika kosa dia zao raha tokony arary folo ny tokony alefany dia tokony arary folo amin'izay fotoana zay afaka manao zavatra hafa atsika amin'ny arary zato zay tokony anaovantsika ekônomia fa tsy manay kosa atsika ny hoe mbola tohizana hatrany hatrany ny tandrefaka andrininy fanodikodiana mbola mpanjakana ary zay no satroka kena zany ohatran'izay no mahatonga reny fototrafitrasa mbola mijanona mbola tsy vita ny fifanarahana mahakasika an'izany anisan'ny volazanareo androany mahakasika ny tetikasa goavana amin'ny angovo ohatra saofika zao no tikambara amitsika matoa ny filoham-pirenena fa anatin'ny vinany dia nametraka mazava tsara mihitsy tokony doblena zany ny famokarana ny angovo eto Madagasikara raha ohatra ka 400 mégawatt ny angovo vokarina eto Madagasikara tokony any amin'ny 800 mégawatt na amin'ny 1200 mégawatt no tokony vokarina eto Madagasikara anisany tanjona anankiray ary lana anankiray ny saofika fa zao kosa isika tsy manaiky tetikasa zay tsy mitondra tombotsoa ho an'ny vahoaka malagasy tsika mahalala tsara fa mahatratra any amin'ny
170 millions de dollars. Tenen'ny keto zany tsy maninona satria anareo sy ny tena vahoaka no elanenana zany hoe misy surcoût zany mihoatra ny 170 millions de dollars. Zavatra tokony vita amin'ny carré-marque anankiray dia nampina 170 millions de dollars. Mandeha amin'iza roa vola roa. Zay fanontaniana petraka. Ary zany mahatonga antsika amin'izao fotoana sao mbola tsy manaiky mihitsy anao siny zavatra fantatra fa tsy mahasoa ny firenena. Raha ohatra ka amin'ny firenena rehetrarehetra any ny kilowatt dia tsy tokony ambony 4 cents de dollars. Ho an'zareo any amin'ny 8 cents de dollars no tiany ambarotana ny herinaratra eto amintsika. Betsaka zany. Maninona ny ana Gabon tsy ohatran'izany, maninona ny Senegal tsy ohatran'izany, maninona atao Madagascar tsy manaiky atsika 20 cents. Ary atsika nametraka mazava tsara. Raha tianareo no hiditra ao anatin'ny statut EPC ohatran'izao satria tsy dirako amin'ny antsipriny zay fa manara-maso an'izany na ny filohan'ny republika na ny tenako. Tsy misy mahita tombontsoa ao anatin'ny fanaovana fanarana sy masoa ny vahoaka Malagasy. Azony ataony manao siniana io e. Fa vita zay. Fa zao masoa firenena Malagasy tsy very sa tsy masoa firenena Malagasy. Ataoko fa manana didy amin'izany filohan'ny republika. Marina tamberina ndraikitra amin'izany filohan'ny republika. Ary didiny miaro ny tombontsoa vahoaka Malagasy. Ary tsy tokony atao ambanin-javatra zany zavatra ohatran'izany. Ary zay kosa mahatonga atsika manaiky ny hoe aiza daholo ny partenaire zay vonona hiara-asa amintsika ary hitondra zany fomba fisainantsika zany gagnant-gagnant. Mahazo izy, mahazo koa ny Malagasy, mahazo ny firenentsika. Fa ny ampandetika nyty firenentsika tia ialana tsiny ialana fondro amintsika fa dia tsy ho ataony zao fitondram-panjakana zao. Ary ataoko fa ny filohan'ny republika dia efa nitondra teto amin'ny tany tsy fanjakana hainy tsara inona masoan'ny firenentsika ary manaraka amin'ny fanantanterahana an'izany gouvernement. Ialako tsiny ialako fondro amintsika amin'izay mbola tsy voavaly na misy zavatra mety manafotoany atsika ialako tsiny amintsika fa ataoko fa rariny hoentina eto an'ity lapa mpanjakana ty ny vaovao rehetrarehetra tokony fantatra vahoaka Malagasy ny amin'izay tokony hanatsarana trano ny fitantanana iarovantsika ny tombontsoan'ny pirenena ary tsy maintsy ametrahantsika fomba fisainana sy fomba amam-panao republikanina manaja ny sotoavina Malagasy dia fihavanana mba nanatanterahantsika zay rehetrarehetra zay satria rehereanareo rehereny mpanatantera rehereny vahoaka Malagasy raha misontrotra raha mihatsara ny faritena Malagasy raha mihatsara ihany koa ny fampandrosoana eto amin'ny firenentsika. Mangasetraka tompoko. Isaorana ianao Andriamatoa Prime Ministre, lehiben'ny gouvernementa, toraka izany koa ianareo mpikambana ao amin'ny gouvernementa ary ianareo tompon'andraikitra isafoka azy tonga niara nidinika sy niara tafa taminay teto tompolasy tompovavy. Miato kely isika ao anatin'ny 10 minitra raha ela mba ahafahana manomana ny lanonam-pamaranana izao fotoam-pivoriana ara-potoana voalohany ny taona 2021 izao. Misaotra tompoko. Miato kely ely. Atau